Ankafaliana tompoko lasy tompoko vavy no androsoanao atokantranao n'ity alina ity atao anatin'ny fandarana Sahia Lasa Izao. Ankafaliana tokoa satria dia mafimafy ihany zavatra natrehana tamin'iny herinandro lasa iny miarabanao aloha Clémence Rarnirina. Tonga sao tao anaty fandarana indray tsika mirahavavy mbola mpanolotsaina ve aloha ianao? Ya miarabanao namana Lilira Farala, miarabantsika rehetrarehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandarana Sahia Lasa Izao eto amin'ny MPS Lilira Farala mpanolotsaina ny tanàna, Clémence Rarnirina mpanolotsaina ny tanàna no miatrika anareo toy ny Alarobia, toy ny isaky ny Alarobia toy izao. Atsidiko kely angamba ny avy hatrany namana Lilira Farala arahoana sy ahoana ny endriky ny fandarantsika tony mazary sika dia andray vahiny. Tony mazary sika dia andray vahiny ary isy ihany koa rehefa avy eo ny ao anatin'ny fandarana moa zany ny fanadihadiana izay hoarantsika fa ny mahasamihafa kely amin'ity androany ity raha mihoatra ny fahitantsika matetika dia vahiny anankiroa no raisintsika amin'ity fandarana ity ao anatin'izany aloha vahintsika voalohany Andriamatoa Jocelyn Raben'ny lalana izay avy amin'ny tanora RMDM ary ponina eny amin'ny fokontany natao madinika eny ary vahintsika faharoa kosa dia i Miary Rasolofoarjona mpanao gazety sekretera général ny OJM teo aloha no sady mpikambana ao anatin'ny cellule de crise eto dia hitondrana ny fialan-tsiny sahady ho antsika mpanaraka ny fandarana satria efa nisy ny bande-annonce nampahafantarana hoe i Fernand Selo no vahiny fa io moa tonga amin'ny fitenenana hoe ny fotoam-bita ndeha atao hoe tsy mahaleo sampona fa tsy mahaleo ny hiraka satria dia namita hiraka tampoka izy dia tsy afaka zany ka dia i Miary Rasolofoarjona no hiaraka amintsika ao amin'ny tapany faharoa. Tombo lehibe ho antsika koa ny afahana mandray an'izany sekretera général ny OJM teo aloha zany eto anaty fandarana ao amin'ny tapany faharoa zay raha misaraka aminay fa mialohan'ny ampandrosoana ny vahiny mamela ara mato Clémence Rarnirina hisaotra sy hankasitraka manokana antsika rehetra satria nanao antso izahay ny fifanohanana fitondranam-bavaka fankahirezana tena manalo ny maro voarainay dia tena tsapanay azony tsapaitanana hoe tena tao andamosinay ianareo te hisaotra manokana andreo vahoaka tonga teny amin'ny tribunal administratif izay tena tsy nanao zava-maivana nindra ra-pitsarana natrehanay folo mianadahy iny fisaorana mitafotafo atolotra ho andreo mpisolo vavanay dia ny kabinetra ny maître Willy Razavinjatovo na olala ary teo indrindra ny maître Eloire Atefy Mahefa Mijoro izay tena nanao ny antsio zavatra tena tsy voavalinay fa dia mihitsy mananteny izay fa ilay Andriamanitra nitikitsika rehetra maly fitianareo tsirairay avy araky ny habeny izay natao kompatanana kely indrindra ho andreo teny amin'ny boriboritany faharoa izay tena tonga nanotrona ankasitrahana feno eram-poeran-tsaina izay no ela fa andao ampidirintsika avy hatrany ny vahiny ary Clémence Rarnirina. Ya avy hatrany angamba dia ho raisintsika raha ny vahiny mirabanao Andriamatoa Jocelyn Raben'ny lalana vahiny voalohany atao anatin'ity fandarana Sahia Lasa Izao eto amin'ny MPS ity. Voalohany indrindra aloha dia miarabanareo mirahavavy faly fakahita-tava androany eto amin'ity plateau ity ary eto amin'ity Sahia Lasa Izao. Voalohany koa dia miarabanareo mirahavavy roana fa tsy mety voaroaka esorina tsy mety mialy tsy tafaly ny antony izay moa ny tena mba nazo tombontsoa zany nanatsika teny amin'ny tamin'ireny zavatra mitrangy ireny tena mampagaga ny zavatra misy eto amin'ity fienentsika ity fa zao marina tsy mba maty eto ary ny vahoaka natana rehefa koa ny manaraka mafantatra zany fiasan'ny mpanotsaina zany ka amiko zany ho tsarain'ny tantara eo tsika ary za mino fa misy dika mivoaka ny didy navoaka ny fitsarana iny mba mampahiranareo mirahavavy koa ngamany. Zay ngamba ny mikasika ny resaka fitsarana iny ino moa isan'ny vaovao nalaza tamin'ny herinandro lasa teo ataoko hoe isany fa ny vaovao moa isan'andro dia misy foana ny malaza namana Lilira Farala dia ino moa zany nalaza tamin'ny herinandro lasa teo fa dia efa miresaka vaovao nalaza ihany tsika dia mbola tsy mivaly ohatra eto namana Lilira Farala Andriamatoa Raben'ny lalana ny olana izay ataon'ireo mpanao fitakiana rehetra ao anatin'izany ireo mpanao lalana izay tena manana trosa be tokoa amin'ny fanjakana ary misy fotoana moa dia tena nanao hetsika mihitsy izy ireo teo anoloan'ny ministera andro vitsy izay ireo mpiasa eny amin'ny station de pesage izay raha tsy diso voamaly no maly ihany koa no nanao hetsika ihany koa mitaky ny volany mitaky ny karamany efa ambolana maromaro ny mpiasan'ny Kraoma izay eto indray moa zareo zany dia hoe tsy mitaky fotsiny volana izy fa mitaky ny hitazomany fanjakana ny teny nomeny angara zay azo ilazana anazy satria efa nisy ny karazana ohatrany hoe fifampiresahana ny amin'ny hoe toky angany azo ilazana azy hoe aleo fa ny
vidiny inona moa zany ny vokatra izay vokarinareo ihany no andaovana ny karamanareo kanefa dia misy hatrany ireny fivadiana tamin'izay teny nomena izay ankehitriny dia fantatra ihany koa fa dia mitaky ny tambo-karamany ireo mpamono valala amin'izao fotoana izao ary raha sanatry vava tsy voafehy zany dia anahoana reny no ho avy satria efa hiditra amin'ny efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny maintany isika amin'izao fotoana izao na manalilira fararaha voamaly no mivoaka ihany koa ny communiqué avy amin'ny syndicat ny mpiasan'ny ladoany na ny Saint-Pidou izay milaza fa dia anatanteraka fitokonana ihany koa izy ireo manomboka rapitso kanefa dia rano vaovao hatreto aloha fa tsy fantatra izay ho fivoarana dia ny sakanan'ny tompona ndraikitra izany hetsika ho kasain'zareo ho tanterahany zany ary dia ny vaovao isan'ny tena mafana ihany koa tsy andanin'izay dia mbola mitaky hatrany ny karamany izay tokony hositrahany ireo PAT na ny personnel administratif et technique eny anivon'ny université maro manerana ny nosy ary fantatra raha fa dia nanampy tosika na hoe nanatevin-daharana azy ireo koa ny mpianatra zany satria dia miatraika tanteraka amin'ny fanombohan'ny taom-pianarana eny anivon'ny université ity hetsika izay karakarainy ny PAT ity anaraka kely fanadihadiana makasika an'izay ngamba antsika aloha na manalilira farala makasika an'izay hetsika tanterahany ny anivon'ny PAT zay dia miverina eto tsika avy hatrany anio ny resadresaka orin'izay efa fantatratry ny ela ny antony fihetsiketsehany mpianatra tahaka izao kanefa toy nia ny fanjakana tsy vahana araka ny tokony ho izy mitaky ny zony ny mpiasa sy ny mpandraraha eny anivon'ny anjery manontolo nefa toa vava-tsiambona sy teny mahery no havaly izany ny mpianatra nefa mba te hianatra sy hanohy fahalalana kanefa toa modia ny fanjakana tsy hitakory izany bomba lacrymogène sy raha matahoratra any no manjo ireo mpianatra mitaky ny zony manampitrotraka ny fahavoazana tsy hitanonoho efa mianjady amin'ny firenena ny fisavorotahana tahaka izao rehefa ny fampianarana ambaratonga ambony no mikatso no ny tsy fahaiza mitantana sy ny tsy firarahina ny sokajana asa ao anatiny dia ny firenena iray manontolo mihitsy no mizaka ny vokany io raha teo no fototra haingany ny tena fampandrosoana miandrandra fampandrosoana ny fanjakana kanefa ny tena lahara-pameny vahoaka mihitsy no tsy hainy na hodiana tsy hita Andriamatoa Jocelyn Rabeny lalana reny no zava-misy amin'izao fotoana izao eto amin'ny firenentsika raha tsorona amin'ny ankapobeny raha ireo fitakiana samy hafa ny tany sainy Clémence Ararnirina teo reny reportage na raha antsika reny dia azo fehezina hoe tena tsy mahaloa vola intsony ny fanjakany azo eritreretina ve ny mbola hisitrahany reny olona maro be ireny izay manambola amin'ny fanjakana ny zony sy ny karamany ny atoandro teo moa alohany andanaka eto amin'ity fandarana ity dia naheno vaovao tselatra tamina radio anarava anankiray dia tena nanitritrika mihitsy izy ireo zay nge tsy mangata-bola fa ny karamanay zonay no angatanay fa manao dia ampijaliana toy izao zay mbola afaka manantena ve tsika fa alohan'ireny vola samy hafa ireny ny fanjakana Jocelyn Rabeny lalana alohan'ny amaliko ny teninao dia minambary aloha misy latsaka voalohany aloha dia miaraba ny Bureau national ndrodibean'ny jeune sy ny antoko nature amaly an'ny teninao angambany alohan'ny amaliko an'izay teninao zay dia aloha isika mba hitodika kely ny zavatra tany aloha impolo taona zay no nazokontsika fahaleovan-tena impolo taona mahery tao anatin'ny régime tao anatin'izay impolo taona zay raha misy fanjaka régime tsara départ indrindra dia ty fanjakan'ny Andriamatoa Rajoelina ity zany mpifanandrina aminy teo nanatrika anazy teo amin'ny finianana mpifanandrina azy tsy nandany fivoaka mpifidianana zany tsisy crise koa tao alohan'ny fifidianana fa tena hoe tsara départ zany hoe tena tsara départ ary tena ny andrandra vahoaka anazy zay taty amin'ny mpifanohana hoe tena ho tafavoaka Madagasikara satria tena hoe le fampanantenana be dia be Madagasikara salama be mientiny teo tafavoaka zany Madagasikara rehefa mandeha le izy aty amin'ny roa taona sy tapany nisy an'iny Covid iny eran-tany nisy an'iny daholo koa dia izao indray nefa many hoe nisy vono tao anatin'iny nisy fahafatesana hoe marary ny tena hoe malagasy mitovy amin'ny tena maty fa zao raha jerena anao indray tokony Madagasikara koa tokony hanana tombony amin'ny resaka ao anatin'ireny valana retina satria tsika tamin'ny mamokatra zany Madagasikara zany na ina zany zavatra nisy tao anatin'izay roa taona sy tapany telo taona zay tokony tsy ohatr'izao Madagasikara
fa tena zany eo zany fahitanao izy hoe tsy faiza mitantana zany aloha zavatra misy akehitriny satria reo aloha nitatsika reo grevy mipotrapotra amin'ny tele etsy fa any ambadika any be deaibe fa mbola misy hoe tsy samy teny le ola tsy samy laza de dikan'izay hoe fahitanan'ireo grevy reo voalohany aloha tonga de aloha mazava tsara tsy manam-bola ny fanjakany mandraigna fanjakany raha manam-bola ianao meo le vola fa tsy manam-bola ianao vitany tsy manam-bola fa tsy mahay mametraka ny laram-pameana koa hoe tokony tia ny laram-pameana fa ty tokony mijanona fa le oeraoera sy le mampandradrisa vahoaka malagasy fotsiny fa tokony ilaza marina ianao raha tena ray aman-dreny ianao de milaza marina ny zanaka rehefa ny zanaka tsika mananjanaka ao anatin'ny tokantrano rehefa miteny amin'ny zanaka ianao hoe tsika tsy manam-bola zanaka fa aloha mba miafiafy kely tsika fa ianao oeraoera be mialatsiny tena ray mpianakaviana raha zavy mampirevo bandy any ambadika mialatsiny amin'ny fomba fanoarana za ary mampirevo olona nefa mivady aman-janako tsy meko anana ny loka tokony ilaza marina zany zao fanjakana zao fa tsy hoentina amin'ny zavatra déviation amina zavatra hafahafa le izy de hoe mitaky le mpianatra lazainao fa misy fandaminany oraolona efa mifono malagasy fa azahoentina amin'izany ny tiako tenena mantsy teo loloha teo de lasa fomba fiteniny hoe zay tsy mitaky tsy mahazo zay tsy mitoto tsy mihinana zay tsy mitaky tsy mahazo ary marina tokoa fa nisy ireo nitaky de nahazo raha tsy resaka ngampitsika namana le raha faralaha fa tsy reny hoe nitaky le ataontsika hoe mpitsabo izay isan'ny asa teny anivon'ireny CTC marobe CTC 19 reny mpiasan'ny fahasalamana moa zany de teo koa ny mpiasan'ny fahasalamana ny antokan'ny fanaovam-baksiny samy nanao fitakiana avokoa reny fa nisy aramono ho an'le mpanao vaksiny manokana de andro alina no nandovana an'le vola zany hoe nisy zany nahazo mitaky fa ankehitriny tohatra ny tsy misy miantsony namana rabeny lalana ny vahoaka satria araky ny efa niteneninao teo ny hitantsika tao anatin'ny fanadiadiana teo be deaibe no mitaky nefa tsy mahazo ary lasa resabe mihitsy raha ny atao hoe fafa-tsy ampina angara zay na azy io lazana azy izay nitenenin'ny prime ministre tsy hay Christian makasika izany zay araka ny tatitra nataon'ny gazety maro moa de hoe tsy terena moka vola amin'ny alalan'ny grevy ny fanjakana mbola maherihery kokoa noho zay raha le teny raha ny efa neokevitra marobe miparitaka anatin'ny Facebook ahoana no nandraisanareo RMDM aniny teny nandriamato prime ministre iny hoe tompona ndraiky mpanjakana manao vava toy ireny manoloana ilay vahoaka efa atao efa mandady efa mandohalika manoloana ny zava-misy gaga ianao sady menatra tena mijery any an-trano menatra hoe ora olona faisitsika fa ontsika ty zany zay mpanohatra zany eto zay nisy orako amin'ny mpanoratra indrindra fa tamin'ny GNRDM tena hoe mambola manorevitra n'ity fanjakana ty foana hatramin'izao fa ny zavatra mahagaga ana fazoko andizy aloha amin'ny ankapobeny tiana natsidina hoe misy vola ao fa vola mety tsy manam-bola ny fanjakana fa zay vola kely ao ny afaka amana an'le olana amina an'le afo zay mampatonga ny zavatra hoe ato milamy atsy milamy maty indray lamy zany hoe le tsy fahaizana mitantana ho mampatonga ny zavatra mikorotana ary mba tsiko ny any an-trano mandinika an'ity ty zay zavatra ankitian'ity fanjakany ty zay zavatra ny tantanina 90% korotana daholo ame ohatra anankiray teo zao tsika nisy resaka baolina io ohatra fotsiny mialatsiny aminareo zay zavatra kity natao ame ohatra anankiray angambo azo ny any an-trano ny tiako atambary nisy tokantrano anankiray tsara be eo fa raha mbola zaza miditra ao anatin'ny tokantrano hoe mipetraka milamy mavily mipetraka iny tele fa petrao ny zazanakoroa milalao hoe fa mandra-piveronao korotana ambony ambany satria zaza ny ao fa rehefa olon-dehibe miditra ao anatin'ny tokantrano anankiray milamy foana io de zay ny zavatra hitako androany tsy le fahaizana mitantana sy le tsisy famatorana zao mantsy ny zavatra misy tamin'ny alohatsika hitodika amin'ny 2009 niala teo président Marc Ravalomanana 68% tamin'ny fanitrana teto Madagasikara ny olona zany mieritreritra hoe miala ty de hiakatra ihany metao avoaka amin'ny voaka malagasy tonga de nitotona tary misy zavatra maromaro teo tsy hitanao daholo dikan'izay zany tonga teo le président ninkorotana ny fahampiainan'ny voaka malagasy raha ohatra zao fanjakana zao zany na intantana niova ny fiainan'ny voaka malagasy nialy président Andrajoelina nitra indray président Rajomampianina nanomboka niakatra indray ny lamina satria be de be le mpamatsy vola tsy tonga teo tsy isy mpamatsy vola teto naveriny reny efa nisy votsidrafitra teo maromaro mivatany zao fanjakana zao fa raha ohatra tsisy zavatra nataon'ny ASVM teo inona nataon'ireo teo tsisy zavatra nataon'ireo teo aloha zavatsara ny resaka aloha fa zao efa mbola mivena teo eny hoe
zao fanjakana zao mihitsy tsy fahaizana mitatana ho an'ny tena olana tsy fahaizana hita ny jeune RMDM zay zavatra hoe tsy fahaiza mitatana tsy mametaka an'le lara-pahamehana ka normal io zavatra misy io. Ahoana le fandraisanareo an'le vavan'ny prime ministre? Zay tsy fiteny ho reny fa raha za mihitsy teo amin'ny terrain président hoe misy fomba fitenana amin'ny antoko natura hoe allo adala mpitondra tokizay adala mpanolo-tsaina azavaiko ny mpitondra zany na de tratra ny zavatra iny ka tsara le mpanolo-tsaina vao regle foana ny olana fa na tsara takinina mpitondra fa mpanolo-tsaina potika ny zavatra atao zay nisy orako anareo am'ravavy tsara mpanolo-tsaina anatananarivo mbola mandeha anatananarivo hatram'izao ohatra zany io ataon'ny prime ministre io mety ratsy mpanolo tsy fantatro fa disy fiteny reny ataon'ny prime ministre tsy mentiko le ray aman-dreny zany reny fa zany teo am'toeran'ny président ihany zatrelona na de fanapa-kevitra satria efa afo mirehatra be de be mbola ampino afo koa ny zava-misy hitantsika aloha Rizy Mianada dia vao maika nampirongatra ny atezerany PATL izy araka ny resantsika teo niditra-tsehatra nanampy azy ireo mihitsy ny mpianatra ary ny zava-misy amin'izao fotoana izao tena tsy mitsahatra ny publication amin'ny Facebook tsy milamina fa osy izy ianao hoe tokantrano misy olona lehibe tsy tokony hikorotana sy ny sisa mampametra-panontaniana ny maro mihitsy zany Roselay amin'izao fotoana izao le safidiny mpitondra mifantoka kokoa ny amina fanamboarana foto-drafitra azy izy ohatrany hoe kianja manara-penitra sy ny sisa fa tsy mijery mihitsy le resaka sosialin'ny vahoaka dia miresaka an'izay sosialin'ny vahoaka izay ihany tsika dia tsikaritra hoe mbola tsy tanteraka foana hatramin'izao le fa nampanantena hoe ho ampidinina ny vidin'entana tsaronao tsara angamby ny resaka iny izay nampanantena ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mihitsy no niteny hoe 3 andro angamba tamin'izay fotoana izay dia le nomena tsy fantatro aloha hoe samy manana ny 3 andro ny ventsika fa izay zava-misy fony mbola tsy niova ny gouvernement tamin'izany fotoana izany dia mbola andrasana ihany koa hatreto ny fidina ny vidina gaz resaka be izy ty tao ao izay mbola fampanantenana aloha hatreto fampanantenana tokony ho lara-pahamehana ve ho anao manokana Andriamatoa Joselin izao fasahiranana izao raha mitaha amin'ireo hoe foto-drafitrasa be dia be atao hoe tsy seroa aiza ho aiza raha ampitahana amin'le lafiny sosialy iainantsika moa zany izao le vahoaka miaina an'le izy disy be tsika raha miteny hoe tsy ilaina foto-drafitrasa tena tisitsika ilaina ary zao koa mba tia anontany an'reto mpitondreta fa iza moa mpitondra teo tsy nanao foto-drafitrasa samy nanao daholo fa raha ny ankehitriny hoe manao CSP2 izy dia iny tena botsina be dia ohatrany manao zavatra fa zany lalana atao président Makaravalimana zany firy mille fa ty fitondrany te fa nanao 4 kilometre goudron be dia be zany hoe fanjakana zay nanao teo nanao foto-drafitrasa daholo fa kosa raha tena mahay izao fanjakana zao dia mamana sosialim-bahoaka aloha vahoaka ny tena mikorotana nony tamin'ny tsaiko 2 jours roandro aza zay misy lehilahy zay namako amin'ny tanàna io tsy mety mody izy antaniko izy fa manina etanao za tsy mety mody satria nahoana tsy misy vola izy dia matahotra no dia amin'ilay tokantrano zany ny zavatra enana voaka ankehitriny le vehivavy zany raha vao tsy mitondra vola le lehilahy tsy mahazo mody ao asany inona zany no atao satria tsisy fanantenana mihitsy zay ataony ty mpitondra fanjakana hoe tsy misy mihitsy eto hoe amorona asa ho an'ny vahoaka tsy misy lara-pahamehana zany eto mamoy foy ny akamaroan'olona manonao foana ny akamaroan'olona mijoboka any amin'ny tsy tokony hijoboana ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana zao satria tsy misy mihitsy zany hoe rery angafa fa tazatazana hoe iova ny fiainantsika tsisy zavatra kaza gaga tsy ame amin'ny fanjakana mihitsy ny sosialim-bahoaka satria zao kosa ny zavatra anteneko ty fanjakana ty tena ny lokaloka mihitsy fa raha vao tonga eo zay tonga de 5,000 ny litra menaka 4,000 ataontsika 5,000 ny vary ohatriny zay raha tsy diso 500 ny kapoka ny vary raha ohatra na voaka malagasy voalany vao vita amin'ny passation syndreretra tokony tonga dia midina satria zay ny vidana ny voaka aminao ny zavatra antenenao ny vidana ny voaka anao ka tokony zay ny tokony hoe zay zavatra teneno vavy ary zavatra mahagagana koa reto amin'izao fotoana zao ny zavatra nampanantenaina mbola tsy vita ny akamaroany fa isaky ny mandeha koa le filoham-pirenena amin'izao fotoana zao dia mbola mampanantena raha olona fa hoe tsika ty fa zavatra tsikatro efa metaitra mivoaka malagasy ary zay koa nisy akao ny ato amin'natony jeune efa miazakazaka koa ato anaton'ny jeune hoe antoy tsady ny vaholana amin'ity firenentsika ty
Andriamatoa Rabeny lalana Jocelyn moa atsika izy izao vao manaraka ny fandaharana dia avy amin'ny tanora RMDM tokoa ary izy dia avy any amin'ny fokontany natao madinika izy zany no nasaintsika androany ary tantara kely angamba namana lilira farala hoe natonga anazy mivahiny tato anatin'ny fandaharana dia satria isan'ny niona tamitsika tamin'ny tetsy amin'ny fitsarana ka izay moa le hoe ny fandaharana dia misokatra ho antsika rehetrarehetra satria tsika rehetra mila miteny ny zavatra hitatsika marina manoloana indrindra ny zavatra misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Fa efa miresaka foto-dravitra sa ihany sika dia sady resaka natao madinika ihany koa raha Andriamatoa Rabeny lalana raha sitraka ao dia samy miaiko kosa angamba aloha sika hoe raha misy ny foto-dravitra sa ilaina teo ianao ny teny hoe ny filoha teo aloha Ravalomanana vita lalana 9 kilometatra mahery isan'ny foto-dravitra sa ilaina ho sika teo ny resaka lalana dia nefa tokoa amin'izao fotoana izao dia maro ankehitriny ny lalana simba na lalam-pirenena na lalana any amin'ny renivohim-paritany ianao manokana mipetraka eny amin'ny faritra tao madinika iny efa mbolana maromaro ianareo no nitaky tena hoe nitaky mihitsy namana lilira farala satria dia hitako tamin'ny fahita lavitra tokoa izy ireo nanao hetsika nitaky amin'ny fanamboarana ny lalana eny amin'ny faritra atao madinika iny fa dia hatramin'izao aloha dia mbola tsy misy mihaino izy ireo inona no mety hoe fiatraikan'io faharatsiany lalana io zany eo amin'ny fizotry ny fiainana ankapobeny ho an'ny eny atao madinika eny inona koa ny fizotry ny fiatraikan'io amin'ny fifamoivozana amin'ny ankapobeny raha ny fahatsapanareo sy ny fahitanareo azy. Misaotra betsaka amin'izay fantahina izay tiako mariana kely ngamany folo taona nanomboka tonga ato madinika dia ny tena moa rehefa lehibe tsy maintsy mandao ny tokantrano ray aman-dreny dia kisaka kely eo akasina ihany kanefa voakasika io lalana io atao madinika tsalova nakasina voakasika io lalana ratsy io androany zany tamin'ny sivy tena nandalo tao atao madinika tao anatiny tao satria mba tsika sao dia mba hiteniteny foana eto indray dia mba nandalo ny tena fa zava-dozana iny ao anatin'io ao anaty fokotany atao madinika io izay atao anatina antoko natura zany dia hoe politika maolona zany ao atao madinika io raha vao mba mangataka aminareo mpanao gazety mba mitsfoamponina atao madinika alohan'ny resantsika andelana aty arabe fa ao atao madinika zany ny fangaro ny maloto dia amin'ny WC sy ny ranom-potaka tsisy andehananao ao fa tena hoe aizy ty satria nizao mahagagana atao madinika aloha ao anatin'ny capitale de Madagascar nareo ao anatin'ny mpanolotsaina fa ankoatran'izay ao anatin'ny boribory tamin'ny voalohany atao madinika dia zavatra tsikaritra alohan'ny fifidianana miera tonga tamy mihitsy miera io nanofa bilodozera nanala tely aminaza hotely nanala n'le zordira tao tena teneniko anareo fa zany atao madinika zany tena mampanahila amin'izao fotoana zao satria tsisy lalana ntsiny anatin'ny elakelatany tsisy fanamboarana tao rehefa manontany président fokotany tena de hoe efa ho avy ny projet esaka n'le lalana aty amin'ny arabe tsika zao mponina atao madinika ne raha olona mandohetra mandohetra trano ianao itobila mandalo io misy vola miditra any amin'ny fanjakana daholo dia ny zavatra tsikatro namboarina ny lalana potika daholo io lalana kazomanga atao madinika 67 andotam-penaka akoatran'ny tsy fatapatra tao namboarina niara-potika tamin'ny daholo tena gaiganay eo amin'ny jesosy mamonjy mpatonga taty amin'ny sapana makany kazomanga iny tsy namboarina nefa tao kazomanga namboarina zareo tao ambadika lalana makany makiny namboarina zareo tereo andotam-penaka namboarina zareo 67 namboarina zareo fa io lalana io ihany tsy namboarina zareo dia zao koa mahagaganay hoe ahoana ty community ny marimasay tompoko tsisy lavaka tsisy loka teo fa mbola nasinjareo goudron be ohatran'iny fa maniny ty lalana atao madinika zay mampikaikaiky teneniko anao lafiratsiny ny taxi be aloha mangona hoe simba mipiesin'olona mandalo tobila tsy maintsy milatsaka anaty lavaka faharoa le rehefa ho avy zao ny orana zay ny tena naovana antso raha vao misy kely orana indre mandeha tonga dia double arabe satria tsisy voan'le rantsony manarak'izay rehefa mandalo eo atao madinika na taxi be na tobila trotra ka raha mivony fitaratra teo amin'izao zany efa malevika satria tena fa mba manao foana isan'andro miteny amin'ny olona tandremo dia raha varim-banina le voyanzay tonga dia misy misitona le telefona marena nefa ny mpisitona telefona tompoko na le mpisito mahereny matetika tsy avao amin'anatiny le tanàna zany le izy fa avany ivelany ihany dia lasa simba le lazan'le mponina atao madinika satria mponina atao madinika fa mba hoe mba fantatra daholo olona tsy mba hoe mpanao an'izay zany amin'ny ankapobeny fa tiako tenena hoe potika le lalana zany
tena mampalahelo lalana satria ino anaovana antso ao hoe mba jereo satria olona mandoa hetra mipona atao madinika olona ohatrany eto Antananarivo mipona atao madinika fa mba jereo fa mba azo atao an'izany fa ninareo ve moa tsy haiko fa ty fanjakana ty moa mazatra mamono afo mialatsiny hoe aloha asina an'ity dia avy zay mamono io dia ohatrany hoe miasa ty fanjakana ty zany tady problema afahany mandrefy ny tenany hoe miasa zay manina raha misoroka de maloha io zao mimpianatra toko manina meo vola fa ty atao ty fanjakana ty tena hafahafa mihitsy miandry problema vao mamady amin'izay ohatrany hoe miasa zavatra tambatra problème io de hosahirana ny olana kely ane le resaka hoe fitantanana firenena fitondrana fanjakana ry izy mianadady afinaritra foana hoe le teny frantsay hoe gouverner c'est prévoir raha izay fa ny zava-misy lasa pompier tsika zay zany tsy tsika moa fa ny mpitondra ankehitriny zany fa ndao hiverenana kely ny resaka politika Jocelyn fa jantsika kely aloha ny atao madinika fonoteny kely fotsiny hoe zay ny tombony be am'le hoe olona veny fotony no miakatra atao anaty fandaharana ary azo atao mampisalasalanareo be deaibe moa ianareo no ny teny hoe hiakatra tamin'iny fionatsika tamin'ny zoma iny fa alamitsika arakaraky ny vanim-potoana eo hiverina kely amin'ny resaka politika Jocelyn andro vitsy zay de tsikaritra hoe miazakazaka be manao fitetezam-paritra ny filoha Andry Rajoelina mino tsikaritra an'izay ianao ary tsy vitan'izay fa mitokana zavatra maro be no ataon'ny filoha misy zavatra heverina raha hoe tokony tsy hosahaniny fa magaga fa de tonga izy mitokana azy misy moa fanakianana ataon'olona mitambazotra indraindray hoe ny zavatra tokanana kely vidy lavitra no fivahinianana ny amin'ny hotely sy ny sakafo hohanina sy ny sisa milaza ianareo anivon'ny fanoherana hoe mangalatra départ ny filoha Andry Rajoelina karazana fampelezan-kevitra melohan'ny fotoana ny fijery azy raha ny fitazanareo anivon'ny mpanohatra mampatahotra anareo anivon'ny RNDM ve zany le tranga miseho ankehitriny hoe afaka manana zay fahafana mitety faritra manao an'izay ataon'izay izy tsy tokony izay intsony matahotra amin'izao fa zareo tokony atahotra satria za mahatsikaritra hoe efa manomboka amin'ny fo malagasy anao ohatra kely anareo satria za tany Morony mipetraka tatsako Moro alohan'ny alako tany de mpanao fety mpanomana fety reny manakarama DJ manakarama manolanolana gasy zany matetika de zao ny DJ io ny toerana DJ zany rehefa mandeha amin'ny boîte de nuit reny tsika de ambony ery ambony dao ny toerana DJ fa tsisy ny DJ anaty lavaka any tsy mifankahita de rehefa i DJ zany rehefa tafiditra anatina ambiasana anatina fandizana de cibleny daholo ny olona iza daholo ny olona inona ny génération firy ao olona teraka tamin'ny 20 ve tao sao tamin'ny 70 sao tamin'ny 2000 sao jereny de arakaraky n'izay arakaraky le zavatra misy eo no ziavany le izy zany hoe raha olona be rasta zao anatin'le boîte mba asiny reggae raha ohatra koa olona mba 2000 daholo tao de mba asina le mozika taty arina zany de tanjona DJ na tanjona mpanomana lanonaka hoe zay olona miditra ao de mba mifalifaly de mandrotraka le volo tanjona boîte anakay zany de hoe mba alafo boisson tsika androany mba ho faly ny olona tonga eo mba hiverenan'olona manaka fa ny olona zay tonga ao voaka ao banky tsisy olona namonjy boîte zany ka hoe fitondra vola be no tao fa matodika rehefa toerana fandrizana reny de andovola ianao hitao ampifalifaly tena matetika ohatr'izany zavatra misy eto Madagasikara atao fotsiny zay anababoana an'le masony vahoaka malagasy amina télé sy amina amin'ny spectacle sy amin'ny zavatra hita maso fa rehefa mody any an-trano miverina n'olona tamin'izany hoe raha vary telo kapoka no fihinanao verina vary roso tapany zany vahoaka malagasy isan'andro memiletika fa babon'le spectacle babon'le zavatra ampiratiratiana ohatrany io fomba tany aloha tany amin'ny baiboly hoe ampiratiratiana masonao de domina sainao fa ny fiainanao isan'andro mepotika ohatra zany vahoaka malagasy eo am'izao aizy ianao natao hoe sinina fantrana na lalana firenenakay mahantra de mivatro eto Antananarivo any amin'ny elakelatra mpivatro daholo ny ankamaroan'ny malagasy am'izao sasa mivatro samy mana mpivatro de mifanakalo dikan'izay mahantra mivahoaka malagasy io atao fitondrana mitetitety io karazam-bola tianao oatra le teo aloha ihany izy bababony fa zao ny zavatra misy efa mety tonga saina voaka malagasy ary eo anatin'ny jeune io efa manomboka mampota ny zavatra marina zay am'izao fotoana zao fa mino fa efa taitra voaka malagasy tsy mataitra ny mpanohatra ntsony eo ataony mangalatra départ io
ozy ianao efa manomboka tonga saina ny voaka malagasy ohatrany tsy voaka malagasy rery na manala hira faralahy fa hatramin'ireo mpanao politika miaradia amin'ny filoham-pirenena ary dia efa manomboka mihiratra koa ny masony any hoe efa mihiratra ihany teo fa zao vao tena mihiratra be satria toa ohatrany efa tsy matoky intsony ny mpitondra ankehitriny ka efa manomboka manova resaka ny pomba ny fitondrana mpiaradia amin'ny fitondrana raha tsy resaka fa tsy ny antoko avy ohatra izay ny herinandro lasa teo ny avy moa dia tarihan'ny Andriamatoa Norbert Ratsirahonana izay nilaza moa tamin'ny herinandro lasa teo fa dia hoe hijery candidat ho toanana amin'ny 3 zany hoe tsy hanoana nyty candidat fa ny filoha ankehitriny ve zany raha ohatra ka mbola hirotsaka izy nanahoana nandraisanareo teo anivon'ny fanoherana ny fahitanareo moa zany any vaovao iny ranga iny zany iny président Norbert Ratsirahonana iny rehefa izy zay mialaala efa misy antony ao zany hoe olona efa manana trakefy reny amina politika fa za zao anatina mitarika anatoko nature eto fahatanantanareo ny nany tena zavatra hoe aiko hoe mikatana anankiray mahay mitantana dia zao mahay mijery ny olo akaikiny aloha izy mahainao mandandandanja ny olona mpiaradia aminao za manokana manao zany raha vao tsy haiko mitondra ny olo akaikinao ataoko na mitondra ny olona tsy hita masoko ary fa pirofo anankiray fa mahay mitondra ianao dia namanao ny olo akaikinao manamanao tsara ianao fa mba andaotsika hijery todika amin'ny président Andry Rajoelina firy mpiaradia ny Andriamatoa président Andry Rajoelina nanomboka ny 2009 fizy ny tafajanonao zavatra tena zavatra ozy mpiaradia aminao mihinana manta sy masano masaka ao ary aletika ao ary za zany mahita fa matoa président Norbert tsotsony ao raha itsikitsika tsy mandira foana fa ao raha ozy izy ny malagasy ka alonga mazay petraka amin'ny président Norbert Ratsirahonana rehefa vahinareo eto izy Onoa Jocelyn ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara ve mahasamy laza hoe raha ohatra ka tsy misy ny fitanilanana eny hoe tsy misy ny fitanilanana fa samy avela mamory vahoaka malalaka daholo zany na ny eo anivon'ny fitondram-panjakana na ny avy aty amin'ny anivon'ny fanoherana dia mahasamy laza ve ianareo hoe mety ahasarika vahoaka betsaka lavitra mitaha amin'izay azon'ny fitondrana amin'izao fotoana izao raha tena natao mitovy zany ny chance afaka malalaka tsara mamory autorisé amin'ny toerana rehetra tiana lesiny sisa tena valiko izay fanontanianao zay teneniko anao mpanohatra ane mipanohatra ane teto tsy hoe resy asiko fonoteny kely tsy hoe feno bebo teraky ny tanàna zany ny mpanohatra ane tsy hoe resy teo amin'ny fifidianana teneniko anao fa tsika manaraka amin'ny vahinareo dia avokako ny tao amin'ny CNI satria za mba anisan'ny solotena amin'ny président Marc-Ravalomanana niaraka tamin'ny madame Fanisoy anay vao tao amin'ny CNI tsika tsy resaka an'izay androany tsy resy ny taty amin'ny mpanohatra fa hoe noho izay ny ivoatsika anatin'izao mba hanandratra amin'ny firenena malagasy mpanohatra ne teto Madagasikara tena hoe nanana chance mihitsy ty fitondrana ty hoe mpanohatra endry tsy ny fanoherana misy hoe mikomy zany na mety natao le mpitondra na tsy mety dia komy manohatra foana fa ny mpitondra ny mpanohatra zay fanantia fanoherana rehefa mba misy zavatra kosa mety dia mba mitehaka zay tsara zany fa tsy hoe inona tena Andry Rajoelina dia tsy mety foana non fa tsy misy zavatra mbola azo tiavana aloha hatramin'izao dia izy ianao teo raha mamialalana avy mpitondra amin'izao fotoana izao teneniko anao fa ataontsika hoe amin'izao fotoana izao mety mahazo any 95% le ao anatin'ny antoko le mihinana ny sakafo sy le misakafo io angamba sisa miporany fitondrana io fa ny ankamaroany tena tezitra amin'ny fitondrana io ane ny olona miaradianay aty amin'ny jeune ane zao dia ny avao aminatiny orange ny tena mankaty aminay amin'izao fotoana izao satria nao voafitaka hono izy tao ary eny ny tena mampatanjaka be ty ny jeune ty le disy fanantenana tao mihitsy zay fa nahita tamin'ny voalohany tsy izy io fa le olona tao mihitsy zay araka aminareo fa disy fanantenana zay fa aloha zay tena namafy an'ity jeune ty azafady fa zao miaratsiny aminao fa zao ny tena tiako nambara zany satria zao mantsy ny tena many hoe ny olona anankiray fa disy fanantenana mahavita zavatra mihitsy ary tena zay nisy olako an'le hoe ny olona taty ary zay koa tsy hoe ranony kopa ka tonga namana vo mavomavo fa Madagasikara ny tanjona dia rehefa ty Madagasikara anao dia le olona mamaky anay zao hoe le olona hoe ahoana ny voany reto malagasy nona mosary mijaly tsy hisy asa ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana zay zao mamaky an'ny rodobe amin'izao
hoe ahoana ny voan'ny an'izao crise zao. Io moa zany de hoe mazava be hoe foto-kevitra no jereny de rehefa hitanao kosa hoe maharesy lahatra le foto-kevitra de zay le zavatra misy fa zany akory tsy midika hoe mametra-pialana fa sao de misy mamadika indray mametra-pialana de hoe esory fa mametra-pialana satria ianao nanatrika le fitsarana tena tsy de hoe rehefa mametra-pialana de miala tsopan'olon-tsaina. Valitsika kely eo koa ngamba zay resaka politika zay namana arabe ny lalana fa andeha resaka baolina kitra tsika sady amaraparana ny resadresaka ihany koa satria fa mandeha de mandeha ny fotoana. Vaovao malaza ny resaka baolina kitra de ny vaovao farany zao de momba ny CFFA izay nanapa-kevitra zany aloha ny mpitantana an'ity ekipa ity hoe tsy hiatrika ny lalao miverina miaraka amin'ny zareo angolais izay tokony ho tanterahana zany ao ny Angola. Taoriny zany moa de taoriny faharesen'izy ireo telo ny ohatra tetsy amin'ny Kianjabeny Mamasina, Kianjabarea moa zany ny anarany napetraky ny fitondrana. Ahoana ny hevitra manokana satria ianao de isan'ny mankafia ny taranja baolina kitra ihany tokoa. Ny fanehoan-kevitra moa tao anatin'izay ora maromaro zay satria vao maly iny efa tena misesisesy be hoe resy tsy miady zay ny olona fakolafataka be de be le feno saina fotsiny tanàna zay ny zavatra ataontsika hoe fanamariana angambany fa tsy voatery hoe hotsikera fa reny moa iangan'ny fanatsarana rehetra. Ianao zao mivahinay eto anaty fandarana Sahia zao ahoana ny mety fandraisanao an'izay hoe forfait zay no tonga de hoe nanapa-kevitra tsy andeha tsony fa de hoe ekena zany sy zava-misy eo. Jereny aty ivelany de mbola miverina teniko le tany aloha hoe resa zaza loatra rehefa zaza de mikotana mandeha amin'ny tsy tokony alely izy. Ny tena moa tsy hoe tia baolina fotsiny fa zay raha manana hoe kleba zay mihitsy ao. Tena moa mitantana kleba zany fa hoe mbola mandeha maratonga le izy. Me ohatra anareo amin'ny baolina io. Ny baolina io zany io endrika anankiray eto ambony tany ampahalalana le firenena anankiray hoe matanjaka. Ny baolina io any Europe tena fantako hoe raha vao le firenena zay faible de faible le baolina le potika le sport anatiny. Io zany tena ohatran'ny fiainana andavanandro mihitsy io baolina io fa zavatra ny tena natsikatra satria io baolina io io tena misy zavatra anankiray mahakasika amin'ny fony malagasy. Zay mampatonga an'ity fanjakana ity hoe nararotony tamin'iny bary ale poka be zany tonga de lasa nanao kianjy tsy mieritreritra hoe aloha le sosialy natao fa hoety le afanaposy le masy le zavatra le vahoaka ny tsotra tsy azoko mba afana marina meko an'ny mpitondra reto mpitondra reto. Ny bary azany tompoko tamin'ny andro ny rajo mampiana ny qualifié kanina fa tsisy tanany ty fanjakana andro rajo ela mihitsy mibary tamin'ny andro ny dodan'ny président fédération rivo rakoto vao mbola président ny tranity tao amin'ny fitondrana nampatonga ny bary de Madagasikara nanao qualifié ana kanina. Fa zao rehefa nandeha le zavatra isorako manoka amin'ny fanevema rieny nanana tanana tao be de be nanana tata hoe tanana tao Atala Béatrice nanampy an'ireny daholo fa ty fitondrana ty nijapy resaka baolina moa tsika zany nijapy de vao nahita le bary any tsotra mivoaka malagasy lasa endry zareo namorona kianja be de be fihevitra tsy voahevitra zany de zao le izy tsara mifampandrosoana sport tena manana kleba mihitsy ary eto de nitiko tenena hoe aza lalaovina ny sport misy manana andraikitra. Ianao zany rehefa hoe mitantana firenena de mipetrainao ray aman-dreny de apio le sport apio amin'ny fomba rehetra fa aza jabahana. Jereo le tonga de avany président zao jereo le avany jabahana raha mibary potika zay zavatra kitian'ity fitondrana ty potika ary Madagasikara ankitiana potika an'ireo société apa zay zavatra ankitiana fanjakana ina le hoe intsika le anao inona le fanafody eo anao ambolina moa tsika amboly osona vary artemisia tsy hitanao daholo hoe maka izy zay zavatra tenena androany aloha tsika tsy mamboly vary tsy fa aloha tsika mamboly an'ity fa ty zao ora olona mba mila tonga saina za zany ty hitodika amin'ny tsy ty hitodika amin'ny mpitondra tsony satria ireo fanjakana efa tsy fantatra tsondro fa ty hitodika amin'ny voaka malagasy hoe or tanora mitsangana raisy ny andraikitra ndao avota amin'ny Madagasikara fa zao Madagasikara ampitianko na ampitiany Madagasikara mbola aza reniny soratsika izy satria sady nanondra na sasany inona zavatra tsy mivoaka teto fantatritsika daholo le mivoaka teto tamin'ny andro fotoana tamin'ireny teteza mity rety fa tsy manino zany fa mbola azo avota Madagasikara mbola azo jabony Madagasikara tsy lan'olo manga Madagasikara fa mila fahavonona tsirairay avy tsika tsy milavo lefina amin'ny zavatra misy fa tsy maintsy mitsangana fa raha tsika nijery fotsiny sinema isan'andro rany aloha ora ola hoaiza ny taranakitsika mpianatra mianatra aloha tsy miavola tianytenena angamba hoe foanany koa université ve mpana be mamonao aintsy zavatra amin'ny karama kely mbola tsy mihainy koa hoaizy tsika kotana fiarahamonina
Ya, mafonja dia mafonja mifaneho-kevitra ny raha tamin'ny Jocelyn Raben'ny lalana izay isaorana be dia be moa satria isaorana ny fanotronana teny amin'ny tribonaly fa anisany loharano ihany koa ny angian'izao fafana miakatra tao anaty fandaharana izao fa miresaka eo tsika sady efa maraparana an'ity tapany voalohany ity satria mbola handray vahiny avy eo anivon'ny olafitrom-panao gazety tsika rehefa avy eo dia misy kisary tonga ao an-tsaiko ry izy mianada mihaino lehilahy ara-pahamehana resahanareo ohatry ny mahasaretsana zany zany tokantrano anankiray manana fahita lavitra le tele dia misy zanaka maromaro ao anatiny ao dia ny zava-misy tsisy sakafo hohanina taraina zany le renim-pianakaviana hoe aiza ny vary arotsaka tsisy tsony aiza ny loaka tsisy hividianana satria maninona misy le dadany hoe tsy maintsy anaovana hividianako canal sat ty 80,000 ariary ty fa lolo tsy misakafo ohatry ny hoe ohatrohatr'izay le sary hitako amin'le fitantanana ankehitriny ohatry ny mampanontany tena anaty koa le fanoharana be deaibe nataonao teo Jocelyn fa dia ankasitrana be deaibe nanaiky ny vahiny tato anaty fandarana ameko fitenenana mihitsy ianao amintina le tena mampangeta entanao tianao amin'tinana izay rehetra voalaza teo. Baolina moa teneniko teo dia aloha baolina namaranako azy. Misy natao hoe baolina africaine. Natao hoe baolina africaine dia hitanao le baolina dia tonga dia le dakana avy aty amin'ny goal dia tonga dia makany amin'ny goal. Dia mamaly indray koa le avy any amin'ny goal dia tonga dia makany amin'ny goal. Dia misy joueur anankiroa, ndray mpitondra fanjakana, ndray mpanohatra. Misy mpijery nandoha volo. Dia izao zavatra mahagaga anahy hoe ny mpanomana misy organisateur ao misy arbitre eo. Mipitsara ny arbitre sy ny organisateur miaraka amin'le mpitondra ato. Matetika ty arbitre ny arbitre rehefa mangalatra mialatsiny ohatrany tamin'le baolina tany teo aloha teo. Tokony tsy faute fa tonga dia ataondrareo penalty aty amin'ny mpanohatra. Fa rehefa mpitondra manao faute tsy tsofin'ny arbitre mihitsy. Zany ny zavatra misy eto. Matetika tsy ao anaty surface kory ny faute tonga dia ataon'le arbitre penalty gadraina ny namanrodo be. Gadraina ny mpanohatra. Matetika be dia be manao faute aty amin'ny surface mpanohatra tsy tsofin'ny arbitre mihitsy ny mpitondra tsy tsofin'ny arbitre mihitsy fa hoe penalty. Dikan'izany tiako tenena hoe ny organisateur koa eto mbola mpitondra. Dikan'izay zavatra izay raha mbola ilalao amin'ny manaraka aloha dia asolo ny organisateur miaraka amin'ny mpitondra, ny arbitre miaraka amin'ny mpitondra. Fa alao tsara marina aneo, organisateur marina aneo dia mandeha ny lalao. Fa raha io fitsarana sy mpanomana tsy mety io mivalina io mieresa ny firenena. Vahoaka mandoha vola ary mialatsiny fa any andafy any specta mitabataba mihitsy na madame Falisoreneva mahita le zavatra eny satria mahita zavatra be dia be tsy mety ka tonga izay teneniko hoe aloha mba fitsarana many eto c'est diso dia tonga dia ataovy amin'ny fahatsoana na aty na aty satria Madagasikara iombonana fa tsy ho an'olona mpitondra ary ny mpitondra ny mandalo mandalo ny mpitondra ary nareo mpitondra rehefa mahavoky eto dia lasa nareo mitsoka any ivelany eto fa izay vahoaka malagasy ihany tratrafany eto tsy fangalana mangazo ohatrany any ambanivohitra kory tompoko Madagasikara ka maka dia mandeha mamody any amin'ny tany misy anareo any fa izay ny dia tsy maintsy andrainy andraikitra izay andrainy moavy Madagasikara ny jeune sotra tompoko. Angasana be deaibe ianao ny vahiny tato anatin'ny fandarana Sahia Lasa Izao ary mbola anasana antsika foana araka namarana manalilira faralahy teo antsika rehetra izay manana hevitra miaraka amin'ny pirofo raha ohatra ka zavatra milana pirofo no iakaranareo ato anatin'ny fandarana efa nisy ihany moa ny resaka tamintsika na manalilira faralahy fa dia miandry fotoana sy ny fandaminana ny zavatra rehetra. Raisiko kely fotsiny ny teny famaranana nentin'ny vahintsika teo dia ohatrany hoe somary nanaitra kely ihany ilay kabary fanokafana nga nataon'ny lehibe ny filohan'ny antemera-pirenena omaly fa dia nilaza tokoa izy fa dia hoe navita zavatra be dia be hono ny mpitondra ka dia isaorana ny mpitondra ka dia safosafo tsy nisy toy izany tao anatin'ny kabary ary dia nitehaka daholo ireto député amin'ny volomboasary sy miaradia aminy izay mahazendana tokoa ny mpitazana satria ny olona efa mandohalika efa tena hoe efa neteda kely ny ranombary fa tsy ny efa andohalika intsony dia mahagaga hoe solombavam-bahoaka amin'ny mahasolombavam-bahoaka azy nofidian'ny vahoaka malagasy hitondra ny teniny hitondra ny marary azy kanefa dia mbola atao hoe midera sy mitehaka sy manao aleloia hatrany hatrany ny mpitondra firenena ankehitriny ary zavatra tena marihako ihany koa dia hoe
ny hoavy Madagasikara mialohan'ny tenenana hoe aty amin'ny tanora dia voalohany indrindra koa any amin'ny pelantanana ireo solombavambahoaka izay nofidin'ny vahoaka aloha nomen'ny fahefana isolotena azy fa dia reny moa zany ny zavatra ny rahantsika nahita omaly raha nisy ny fanokafana ny fivoriana ra-potoana faharoa ny antenimieram-pirenena fa dia dera sy laza ho an'ny mpitondra ny nataony filohan'ny antenimieram-pirenena isaorana tena isaorana be dia be ireo député avy amin'ny antokotiko Madagasikara izay tsy mitsahatra manao ny asany eo anivon'ny miara-manonja miteny isan'andro izay hita fa tsy mety tsy rariny eto amin'ity firenena ity mino somana teny tsika ary tena mino an'izany fa tena mieno an'ireo solombavambahoaka ireo eny fa na dia vitsy anisa raha mihoatra amin'ireto solombavambahoaka volomboasary reto aza ny vahoaka malagasy zay ngamba ny tsetsatsetra kely namana lilira faralahy fa dia andrainy vahiny manaraka fa tsetsatsiatra kely fotsiny resaka solombavambahoaka tsika hoe ekena fa vitsy anisa ireo solombavambahoaka avy anivon'ny antokotiko Madagasikara fa mety ho singam-bolo afaka andaviny vosotra rehefa misy ny firaisan-kina sy firaisan-tsaina ny filoha marika Ravalomanana manokana dia niaraka tamin'izy ireo maly ary izay le tenenina hoe ny fitambaran'ny hery no ahafahana mandroso ho amin'ny fikatsanana tombontsoa iombonana ho an'izao firenentsika izao. Ndao raisitsika ary ny vahiny manaraka tapany faharoa ato anaty fandarana. Hiditra amin'ny tapany faharoa amin'ny fandarana Sahia Lasa Izao amin'ny ity alina ity araka ny efa nampahafantarina antsika tany am-piandohan'ny fandarana dia mivahiny ato anatin'ny fandarana Sahia Lasa Izao amin'ny ity alina ity ny sekretera jeneraly teo alohan'ny olafitry ny mpanao gazety na ny OGM Andriamatoa miary Rasoloha Arjona raisitsika mpanajany sy namana Lilira Faralahy miarabanao miary Rasoloha Arjona mivahiny ato anatin'ny fandarana Sahia Lasa Izao amin'ny alina ity. Miarabanareo miravavy dia miaraba ihany koa ny mpanaraka n'izao fandarana izao amin'ny televiziona MBS. Ya, isan'ny nanasananao moa zany ary isaorananao sahady ny fanasany nanekenana izay fanasana izay satria dia mbola resabe tokoa ity ataontsika hoe fifanololana angara izay na azo ilazana azy eo amin'ny ministera atao hoe fanjakana mihitsy sy ny mpanao gazety mahakasika indrindra ny resaka fifidianana. Ianareo moa miara Rasoloha Arjona ao anatin'ny ianao moa zany ao anatin'ny cellule de crise ihany koa mpanao gazety ao anatin'ny cellule de crise dia nanohitra mafy ny fanatanterahana an'ilay fifidianana ireo mpikambana vaovao mandrafitra ny olafitry ny mpanao gazety izay notanterahana ny 20 Oktobra lasa teo tanteraka ihany anefa ny fifidianana iny fanontaniana dia hoe resy ve zany ianareo eo anivon'ny cellule de crise. Ny tenenana hoe resy na tsy resy ny cellule de crise les cellules de crise koa mety misy manontany hoe fa inona les cellules de crise dia izay no ampidirako azy ny cellule de crise dia ataontsika hoe etsika teraka tao anatin'ny vanim-potoana izay hita fa efa tsy mientsony ny ataontsika hoe ny fanjakana izay miandraikitra n'izay tontolo ny serasera izay milaza fa miahy ny mpanao gazety izay tsy mientsony dia hoe mila fampivondronana hery dia iza le hery mivondrona amin'izay fotoana izay ireo mpanao gazety mahatsapa fa misy zavatra tsy mety ao dia nitsangana ilay mpanao gazety hoe misy zavatra tsy mety ao. Tanteraka ilay fifidianana hoy Clémence teo resy ve ny dikan'izany aminay na tanteraka ilay fifidianana na tsy tanteraka izy teo raha ohatra hoe nanaiky an'ilay fiverenana dia tsy nisy resy na naresy fa ny zavatra nisy dia hoe misy zavatra tokony amboarina ao anatin'ilay tontolo ny asa fanaovan-gazety izay atahorana ilay izy hoe akany amin'ny tena ratsy. Zany hoe tsika nge amin'izao fotoana izao mety mbola tsy tena any mbola tsy hita soritra ny voka-dratsin'ilay hoe fifidianana natao teo fa tafapetraka zany zao le fifidianana dia misy teny hoe resy ve zany amin'ny cellule de crise izay mbola amin'ny endriny amin'izao fotoana izay iova endrika izy rehefa avy eo dia mbola mitohy zany ilay fitenenana hoe misy zavatra tsy mety ao ary tena manomboka ary amin'izao fotoana izao ny fitenenana hoe inona ny maharatsy inona ny tsy mapety an'iny fifidianana iny le fifidianana teo fa mitsangana le mpanao gazety izay hoe birao an'ilay olafitry ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara zany hoe tsy le olona ao anatiny fa le rafitra ny tantanana azy sy le fahefana izay hoe ananan'io no mametra mpanotaniana amin'ny tena fiarovana an'ilay tontolo ny asa fanaovan-gazety ilay mpanao gazety misehatra ao anatiny tontolo ny asa dia izay no valim-panontaniana hoe mitohy zany le izy ary mety tonga ny fotoana hoe nareo ao anatin'le lisitra mihitsy hoe mila fanampiana aty amin'ny cellule de crise mety tsy cellule de crise tsony ny nanarany amin'izay fotoana izay. Andriamatoa miary Rasoloha Arjona raha atao anao jeritodika kely tsika hoe hofitintsika mpanaraka ny fandarana hoe inona moa zany le tena antony mazava concrètement na tonga teo anivonareo nitsipaka n'iny fifidianana filohan'ny olafitra iny fa tsy andan'izay nisy fotoana mantsy ianareo efa nangataka
hoe aloha ato le fifidianana fa niakatra fitsarana moa izy androany ny fantatsika iny dia sady manararaotritsika manontany hoe nanahoana ny akony a dia inona zany zao ny zavatra hafa mety mbola ho ataonareo araky ny resanao to hoe tsy mijanona eo ilay ezaka sy tolona fa mitohy dia aiza ho aiza ary zao ny zavatra azo andrasana avy aminareo amin'ny cellule de crise a taorianan'izay valiny fitsarana izay. Valiny fitsarana moa zany hoe no laviny le izy a dia izay le fitsarana dia manao fitoriana vaovao indray raha ohatra hoe tsy mahafa-po le izy a mitady sehatra hafa indray ahafahana manao an'izay iny tsy dia hidirako be loatra ho avy ny fotoana ho an'ireo tena nanatrika atao dia mitondra ny tsipiriany hoe izao ny zavatra nambaran'ny fitsarana natonga azy ny laviny. Raha mampatsiahy hoe inona no natonga hoe tsy manaiky hoe tsy izy io fifidianana io dia teneniko amina zavatra tsotra le izy hoe rehefa manao zavatra dia na atao manaraka ny lalàna na tsy atao fa hoe tsy mety aminay le lalàna io dia ho vailo le lalàna. Zay ny zavatra tokony atao satria ny dingana rehetra narahana ka natongavana ao anatin'le fifidianana no mbola tsisy an'izany cellule de crise zany no niteneninay braon'io lavitra hoe raha tena hanao zavatra tsika satria tadidio tsara fa tamin'ny taona 7 dia azo natao koa nanao fotsiny an'io hoe andao ataony lisitra avoaka ny karatra dia ataony fifidianana fa misy olona mahita hoe tsy mety io dia le zavatra tsy nety tamin'ny 7 no niverina taty amin'ny taona 2024. Inona izay zavatra tsy nety zay manomboka le izy tany amin'ny ny commission izay anome izaran'ilay karatra mamatianina ny mpanao gazety. Zany hoe nisy décret natsanga nisy arrêté azafady natsanga napetraky ny ministera fananganana an'io dia tsy narahana le izy dia nefany io vomiera io no namoaka n'ilay lisitry ny mpanao gazety zay nandatsa ataontsika hoe nanatateraka zany an'le safidin'izay ompikambana ao anatin'ny braon'io lavitra teo dia iny zavatra iny zany efa tsy narahana rehefa tsy narahana iny dia ny zavatra nisy moa taty aoriana dia nanaovana hoe PV de carence zay tsy nety niditra tao anatin'iny hoe na averina mihitsy reto toerany reto satria tsy manaraka n'lay arrêté navoakanareo dia novana lay arrêté. Iny arrêté le tsy narahana iny nefa nitorian'io lavitra tamin'izany fotoana zany iny arrêté iny nitorianay dia iny novainy fotsiny ka le zavatra natao io zany lasa natao manaraka an'le lalàna. Zay ny zavatra anisan'ny voalohany hoe mahatonga anay zay ao anatin'io lavitra ny teny hoe na arahana le lalàna na tsy arahana le lalàna zay zavatra zay fa nitoy koa nefa le izy efa nitabataba koa ny ao anatin'io lavitra hoe misy miteny mantsy hoe nareo le resaka lalàna momba ny serasera le 2016 le 2020 hoe nareo tao anatin'ilay fanovana le lalàna satria tadio fa lalàna efa promulgué io no nitoerina zany hoe io lalàna io zany rehefa mipetraka dia azo toerina dia rehefa misy tsirary reo dia azo averina dinihana le izy ka le zavatra nitoerina tao anatin'le lalàna nisy le mouvement tamin'izany fotoana zany MLE le MLE nametraka teboka mazava mihitsy hoe reto zavatra reto tsy mety fa hovany rehefa tonga teo amin'ny fitondrana ny ekipa tarihan'ny ramatoa-ministra amin'izao fotoana izao dia mbola nanao consultation au niveau provincial dia rehefa vita le consultation tany dia ny zavatra nakakevitra tany narahany io lavitra maso akaiky daholo na teo ny filoha na teo ny filoha-lefitra nanatrika an'izany consultation zany tsy nahita mihitsy zahay tany ary zay moa efa namarin'ny ekipa miaraka amin'ny ramatoa-ministra hoe tsy tany aminatin'ireny fakakevitra ireny no nivoaka nisy zavatra novan'izareo dia ny firafitry ny birao n'io lavitra novaindry zareo tao anatin'le lalàna dia nitendry zareo ny Sénat nanao an'io ny Sénat ozy zareo no nanao an'io ametrahana décentralisation satria tena tsara zany décentralisation zany dia nanomboka ny teny zay tsy décentralisation io dia nanazava izy dia rehefa tsisy toa-kevitra izy amin'izay resaka décentralisation zay dia navadiny indray le izy tsy ekenareo ve zany ny fahefana mpanao lalàna toerinareo ny fahefana mpanao lalàna dia toerinareo koa ny fampitsarana ny ACC zay namoaka fa mifanaraka amin'ny lalam-panorenana io samy miresaka taminay na ny filohany anteny mera ndy olona tamin'izany fotoana zany Andriamatoa Rivo Rakotovao niresaka tamin'ny filohan'io lavitra ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana tamin'izay fotoana izay fa zavatra natao dia hoe izay tao amin'ny inona moa tao amin'ny braon'ny anteny merandy olona dia nilaza mihitsy hoe tsy nanao an'io fa ny teny kosa hoe tsy maintsy tokony apetraka le endrika fitsinjaram-pahefana ny fanontaniana mipetraka zany dia hoe ny ekipa ny ramatoa
ministre Lalatina Rakotondrazafy ve no nanao ny rédaction hoe io ny endrika hoe satria nitaka ny tao amin'ny Sénat suivi décentralisation sa samy teny zareo tena ny Sénat mihitsy nanao an'io rédaction misy an'le hoe flou national mpanolo-tsaina de flou lefitra samy miaraka amin'ny suppléant zany hoe efatra isaky ny région de le lasa amin'ny misy faritra vaovao tsika zao lasa 3 samy teny very zareo hoe ny Sénat no nanao an'io rédaction samy teny ny Sénat hoe mila kitehanty apetraka ilay endrika décentralisation satria zay ny antom-pisian'ny Sénat miaro an'izay atao hoe rafitra amin'ny fitsinjaram-pahefana zay de ny teny ny Sénat hoe mila asiny fa ry zareo de eto tsy fantatro moa amin'ny fotoana inona tena samy teny very zareo hoe tena ny Sénat nanao rédaction an'io de io no napetraka de io no ekenay zay anankiray tsy misy zany zay de rehefa nahita an'izay zay de efa nitabataba ny UGM hoe famonoana io azavaiko hoe maninona io famonoana fa mbola mipetraka ihany le izy hoe atao indray ary sady tsy nalaina tany amin'ny fakakevitra zay hoe 93 ny listan'ny OGM zay tsy nalaina tany atao ihany koa hoe ny Sénat no nanao an'le izy de tsy vitan'ny ekipan'ny ministera ve satria fanontaniana inona ny mba tombontsoa azo tenena tombontsoa faran'izay bitika ao anatin'io hoe lista 3 de tsy vitan'le ministera ve nanohatra an'le Sénat ary tadidio fa raha tena ny hoe ny jeu politique ny resaka politika teto Madagasikara ataontsika anteny merandoolona efa malemy satria famaranana ny mandahany teo tsy vitany ramatoa ministra ve tamin'ny mbola tao anatin'ny fahefany tanteraka ry izy ny toerany tamin'ny alalan'ny MLE ny rafitra mpanao lalàna sy ny rafitra mpanatanteraka sy ny rafim-pitsarana ny toerany daholo de rehefa izy ve efa amin'ny fahefana rafitra mpanatanteraka izy de tsy afaka niaro amin'ny mampanao gazety azy hoe aza sombana ohatrin'io le asanay fa tsy mety aminay tsy vitany ve ny nanao an'izay ary izy de nanao fianianana mihitsy rehefa nanolotra ny lay angony inona zany hoe fakakevitra tany amin'ny province de nanolotra zany ny filohan'ny olavitra hoe iaro an'izy ity amin'ny iaro amin'ny fomba rehetra anao zay tsy ampiovany ty tsy nitazominao zany le teninao tamin'izany fotoana zany mbola tsy mipetraka midisadisa lazaina fa misy izy amiko aloha za tsy manana disadisa amin'ny mpitatana ministera ary tsy manan'olana aminy fa le zavatra ataony zay no tsy mety amiko satria tsy mety hoe tsy mety amiko fa tsy mety amin'ilay tontolo zay ivelarako le izy zay iasako ka tsy maintsy miteny fa raha tsy zany de hopotika le tontolo ny asa fanaovana zay raha fitinina de ohatrany hoe efa misy kajikajy ihany zany tao anatin'le izy raha zay no fandraisako azy aloha ao anatin'le izy satria hoe nahatramin'ny firafitry ny lavitra azy zany de efa novaovaina arak'izay mapetipety an'ny ministra ankehitriny nana ny ekipany fa marina ve Andriamatoa miara sy Lofarjona fa ny hoe ny antony nanaovana ny letrezana ny fifidianana izay ho mpikambana ao anatin'ny olavitra iny de fikendrena indrindrindrindra fanendrena mpanao gazety miara-dalana amin'ny fitondrana ao anatin'ny CENI raha eny ny valiny de hoe zany tokoa ve no nahatonga ny OGM tarihany Gérard Rakotondrazafy izay ianao moa zany no secrétaire général tao anatin'izany ny roso aingana tamin'ny fanendrena ny Marc Antoine ho isolotena ny mpanao gazety ao anatin'ny vomiera CENI io raisiko tsirairay le fanontaniana hoe aiany anay aiatsy avanana amin'ny fandinihan-javatra mandinika zay hoe rehefa nitsangana ilay vomiera nanao ny listre ny hoe amoahana karatra vaovao ho an'ny mpanao gazety de nandeha ampilaminana ihany zareo satria mampatsiahy foana zareo tamin'ny voalohany hoe miantso anareo zahay de zay namaly azy hoe tsy hiditra ao anatin'io zay satria tsy ara-dalàna ary raha hiditra ao anatin'io zay de misy an'ireto zavatra reto takinay de tsy nyvaliny de natao ny PV de carence de nandeha le fantsana de nivoaka le listre de mbola nandeha tsara iny tsisy zavatra maimaika atao de eo ampiandrasana le processus rehetrarehetra naray taratasy zay tany amin'ny CENI naray taratasy zay tany amin'ny CENI de misy loharanom-baovao moa zany fa zany tsy sarotra loatra ny itenenana zany satria mikitikitika olona na mare zay misy zavatra hafahafa hoe miantso ny ary manao an'izao hoe aza lefany amin'ny olavitra zany taratasy zany de rehefa voaray anay le taratasy satria mazava ny voafaritry le taratasy ho tapitra amin'izao ny fotoam-piasany ny CENI amin'izao fotoan'izao de mangataka anareo anao an'ilay izy de niantso amin'ny telefônina miresaka amin'ny tompon'andraikitra ao amin'ny CENI zay de
ataonay zany a lay appel à candidature nataonay ny appel à candidature hoe iza no voniny hosolotena ny mpanao gazety ao anatin'ny voamera maleo tena misahana ny fifidianana nalefanay tamin'ny mail ny deska rehetrarehetra eraky Madagasikara nalefanay tamin'ny Facebook nisy radio nanaiky nanao dia natao annonce kely le izy tsy radio Madagasikara aloha izy fa radio tsy miakina radio ny any amin'ny faritra any nanaiky azo nanontany mihitsy azo atao hoe tena zay mihitsy ara satria large diffusion mba hahatonga ny rehetra mahafantatra an'ilay zay natao ray volana ny faharetan'ilay appel à candidature rehefa tapitra le izy dia miroso le dingana le izy hoe tapitra androany le candidature le teneniny hoe maimaiky zahay tapitra androany ve le dépôt ana candidature tonga ve zahay ny apitson'iny dia nanao an'ilay fifidianana tsia mbola niandry 3 herinandro tato aorianan'le fataperan'le izy ary zay nandinika an'le dossier na paritaka tamin'ny braoan'ny olavitra manaiky andinika an'le izy le dossier dia avy eo nanao fifidianana zay tamin'ny faran'ny herinandro lasa teo mifanody zany le izy tao anatin'ilay hoe ndray 2 andro mialohan'le fifidianana OGM aminay najainay tsara ny fepotona tsy maimaiky zay nanao azy fa ny fanontaniana dia hoe ao anatin'ny fikarakarana fifidianana voaja ve fikarakarana ny fifidianana ohatra fotsiny ny filohan'ny université zao amin'ny volana janoary no karakaraina ny fifidianana ho filohan'ny université heritaona taty aloha dia efa fantatra hoe zao ny fitsipika zao ny fantatra daholo fa le atsika ane le fifidianana le olavitra teo tady teo na inona tiana tenenina sarotra no manangona an'izany olona 370 zany sarotra be zany satria mbola azo resahany zay raha ianao ny apiditra olona za irotsaka ohatra dia miantso olona mila mandresy lahatra na le olona hiditra ao any amin'ny faritra any zay aloha ray nanana fotoana ve ny candidat Monica Rasoularson ny fampiresaka tamin'ny olona ao anaty listany iza le listana iza le tompotoerana dia iza le suppléant donc le atsika zany le procédure fikarakarana fifidianana mihitsy aizany tonga dia daty ray hoe misokatra ny firotsaham-pifidiana ary amin'izao ny daty natao tsy miaraka atao zany tsy mety zany ao anaty ka azontsika atao ny manantona mpanao lalàna hoe ny fikarakarana fifidianana indrindra zany fanangonana lista 370 zany tsy ampy ny fotoana iny na iteny zareo hoe misy ray volana mihitsy tsy ampy satria tokony heritaona meloa raha tena ho atao le izy dia vao tonga teo dia hoe ho atao dia efa nandeha ny candidat anankiray nijery tsy mety le izy dia mahita izy naniry ny latsaka fa tsy nafeno satria tsisy mitovy hevitra amiko dia tsy natao fa ny zavatra nisy anetsy zany tsika zao nahita n'le mena be zay fandaharana tamin'ny radio no naparitaka tamin'ny FB rehefa avy eo dia hoe misy an'le candidat ao anaty listra miteny hoe zay zany le mampalahelo any moa tsika mpanao gazety ny tokony anisan'ny olona zay anisany hoe tia mamaky boky matsilo saina tia mivelatra mahazo ny zavatra misy fa mampalahelo itsika mpanao gazety mbola misy ezaka be mila atao fa ny zavatra nisy le listra no miteny ao hoe niantso an'ny Monica Rasoularson izahay dia nanontanianay ianao ve le niteny tamin'ny Facebook le feo namparitaka iny fa tena tsy zavatra fantatra ao anatin'ny OGM io ary tsy manana fotoana amin'izany fa sahirana amin'ny asako ianao ve iny sao dia ianao tokoa dia navalino izy niantso tamin'ny telefona izy dia hoe navalino Monica Rasoularson dia hoe tsy za iny fa fahaizana manao montage d'accord tiafina zany aloha le listra zay fa tena niaro an'le adiny zareo fa nitoy le izy eo le fanazavake olona endry loatra le izy ka izy moa zany rehefa mifandinika ny lehibe ny aty atoerana sy ny any amin'ny Tananarivo any dia nanapa-kevitra fa izahay hono iny listra avany fa tsy zay ny nanolo tena oretsy fa nga ohatra zany raha nisy antoko politika io dia ny antoko politika nanolotra anao dia tiafako nanaraka ny tena fitsipiky ny antoko fa ianao mpanao gazety irotsaka ianao fa tsy arotsaka fa ianao naharotsaka ny olona dia manontany tena hoe raha saiko manonona ny anaran'ny mpikambanao anaty listra ny prénom fotsiny fa tsy miteninao ny lohan'le listra ve vitany ve miteny hoe izy daholo dia miasa izy zareo fanontaniana zany ny aza hitenenana an'le hoe le fotoana le fifidianana na ho tenenina fotsiny ao anatin'ny fikarakarana dia ry zareo ny maimaika anao inona
fanontaniana apetrahany aminazy satria vao nivoaka le taratasiny seni dia nikoropaka nakany amin'ny fifidianana ayaho tsy havana aleo ataoko an'izay le izy mba tsy andraisana ny hevitro amina tena alohan'ny anoizany namanalila faralahy ty antany fotsiny ahako mantsy resaka Marc Antoine teo hoe izafy zany le nandrotsaka an'le candidature. Anankitelo ny taratasy voarainay ny atota taratasy tonga voalohany indrindra izay nitenenina izy hoe alefa mail ihany mail ny OJM ihany tamin'izay fotoan'izay dia ery talehan'ny TVM teo aloha dia ny faharoa izy moa izy ity Jean-Luc Rahaga avy amin'ny La Vérité teo aloha dia ny fahatelo Marc Antoine ao amin'ny MATV Malaza ireo telo ireo nandefa dia nafeno an'le fepetra nisy ny antso zay fa ny zavatra nitakiany zareo hoe tsy maintsy 7 taona ve le lalàna no mametraka an'le 7 taona fa tsy hoe ny OJM no teanao azy 7 taona zay ny apetraka ny lalàna efa nandefa appel à candidature voalohany ary zahay zay nataonay mitovy tamin'ny ACC le tamin'le fifidianana ny mpifanitra Kotondrazaka tamin'ny faharoa dia 35 ans natao teo dia tonga dia nireagira ny seni tsy mety io dia nanao fanitsiana zahay hoe tsy maintsy 7 taona izy satria zay voafaritra ny lalàna dia nijery ihany koa aloha zany tena le appel à candidature mivoaka faharoa manaraka an'le lalàna daholo dia iny le izy zay nafen'ny fepetra dia nataonay entretien daholo. Iverina kely eo amin'le resaka hoe fifidianana manara-dalàna sy ny sisa dia iverina kely Andriamatoa miaro Rasolofo Arjona ny amin'le fomba nanendrena ny Marc Antoine araka ny raha zaintsika teo moa hoe mpanao gazety avy eo amin'ny Malaza MATV izy fa aminareo ve zany tena azo lazaina hoe tena nanara-dalàna iny fomba nanendrena azy iny ary etsy andanin'izay hoe misy mantsy ny olona zany manontany hoe fa maninona moa zany no tsy fifidianana mivantana nandraisan'ny mpanao gazety rehetra anjarany natao nisy namoaka ihany mantsy tambajotra le fomba ny fidianana hoe zao ny vato azony izy telo ireo tsy fantatro moa zay fahamarinana na tsy fa zay no somary fanamarian'ny olona ka tiako anontaniana hoe aminao hoe zany manara-dalàna tsara nanendrena azy ary inona tokoa moa no antony tsy nanaovana an'izay hoe fifidianana mivantana nataon'ny mpanao gazety no hitanareo zay zavatra zay mihitsy ny mamaly an'le fanontaniana teo aloha teo hoe ny OJM ve ny maika sa ny ministera ny maika satria hoe te hanendra le olona ao amin'ny seni satria tamin'ny herintaona nisy CNIDH fa nisy resaka ohatr'izany ve ary tsy voalohany zay no nifidy ny solotenan'ny seni ohatrin'io fa tamin'ny idiran'ny fanitra Kotondrazaka amin'le seni amin'izao fotoana izao azotsika anontaniana izy dia ohatrin'iny ny fomba fidianana ihany fanitra Kotondrazaka fa tsisy ny resaka an'izany fa zao zany tedavina ny fomba hoe efa mba nitsangana ihany le OJM atsika dia ahoana ny fomba hitenenana hoe tsy mety iny ary mila atao resy lahatra amin'izay ny opinion publique amin'izay rehefa raisitsika le fanapahan-kevitra manala an'iny tsika dia hoe olona tsy manaraka any fa zao manara-dalàna zato isan-jato ny zavatra nataonay ary tsy nanao zavatra ivelan'ny ataontsika hoe voafaritra ny lalàna zay misy olona mampifangaro ary misy olona minitsy mahafantatra hoe fanitra Kotondrazaka dia nifidiana suffrage universel ny mpanao gazety mety marina zany namoaka karatra ny ministra Roly Mercia tamin'izany fotoana zany dia izay nanana an'le karatra mpanao gazety no afaka nifidy any tamin'le fifidianana ny fanitra Kotondrazaka tao anatin'ny seni endriny faharoa nisy an'le CNT le nampifidy an'ny lalam-panorenana ny 4e république dia iny nravana satria tsy neken'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena iny dia natsangana le CNI vaovao zay avy eo lasa filohany Atala Beatrice dia izay no nahatonga an'le karatra mpanao gazety natao dia izay nanana an'iny nahazo ny fidy any fanitra Kotondrazaka dia iny CNI iny tadiditsika rehefa tonga teo amin'ny fitondrana Andriamatoa Rajonary Mampianina dia ny ministra tamin'izany fotoana zany ministra ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana Reboza Cyril no nanao tao anatin'ny programme anasany amerina ny OJM dia nikarakara fifidianana izy dia rehefa nisy korotana tao anatin'ny décompte fansambato niteraka korotana tamin'izany fotoana zany hoe nisy candidat anankitelo nampisavoritaka tao tamin'ny fansambato tsy hoe le processus nisy olana tsy hoe misy mampatsiahy mantsy hoe misy olana foana le tsy le processus nisy olana tsisy nandahany le processus fa le fansambato nisy vato tsy voaisa dia anika ny candidat tsy tafiditra 2e tour no lasa tafiditra hoe manao an'le 2e tour tadidiko tsara izy zay i Hervé Rakoto zanany Gérard Rakoto Niriny
dia milaza saika tafiditra deuxième tour niaraka tamin'ny Gérard Rakotonirina i Lambo Tahiry. Dia Lambo Tahiry sy Hervé Rakotojanany zany le nisy disadisa teo hoe tena nofandriana mihitsy raha tamin'izay fotoan'izay le commission hoe nareo ve tena matoky zato isan-jato an'io vato avoakanareo, tsy azo ivalozana zany io. Dia namoaka vava le mpikarakara io tsy azo ivalozana io, dia naseho amin'izay le proof tsy hitan'le mpikarakara le ay nisy diso tokoa fanisambato. Dia nandeha nivory teo amin'ny bibliothèque nationale teo Ifany Rakotondrazaka niantso izy zany io le CENI Atala Béatrice le élu tamin'ny suffrage universel direct ny mpanao gazety no namory ny mpanao gazety andao alamo ty fa tsy mety eto za solotenanareo ao anatin'ny CENI andao alamo. Dia nisy cocktail moa teo dia nantany vola vai sy tirfano dia meme daholo ny mpanao gazety teo fa voalamina le izy. Dia lany ny mandat anfano avy eo dia nanao fifidianana, nisy appel à candidature dia nanao fifidianana tsy tsika rehetrarehetra tsony fa ny mpikambana tao anatin'ny io le antsoina hoe conseil de l'ordre, les membres du bureau, les conseil de l'ordre no nifidy Anfany Rakotondrazaka. Anisan'ny candidat tao anatin'io tamin'izany fotoan'izany i Randidoni, i tata ao amin'ny La Vérité amin'izao fotoan'izao candidat ny faninana tamin'ny Fany tao amin'io, nisy maromaro tao fa i Fany Rakotondrazaka no lany. Tsy nisy an'izany tacite reconduction zany azaparitaka ary azatosoana ohatran'izay fa misy mpanao gazety tena mba hiveriko manana izy azy milaza fa tacite reconduction neny niverenan'ny Fany deuxième mandat tsia fa nofidiana mpikambana tao anatiny io lavitra izy azo ny ataony manontany an'ireo olona ireo hoe nanao entretien taminay izy dia izay conseil an'ny ordre du journaliste no nisafidy. Zay le izy dia ny fitenenana zany hoe tsy manara-dalàna azon'ny filohan'ny république tsy namadika le izy ho décret fa nikena le izy tamin'izany fotoana izany. Nikeny filohan'ny république tamin'izany fotoana izany. Fandray amin'izay fanontaniana manalilira faralaza ihany hoe satria mantsy ny fotoana tokoa ministra nanao niresaka tamin'ny mpanao gazety dia niteny izy hoe OJM lany daty mantsy anareo. Dia nefa izany nareo araka ny tenenao teo hoe 2 andro talohan'ny notanterana le fifidianana no nanao ihany koa an'ilay nomination angara zay azo ilazana anazy any Marc Antoine. Dia eo indrindra le fanontaniana hoe mbola tena manana le fahefana tao anatiny ilay fisafidianana any Marc Antoine ho solotenan'ny CENI tokoa ary ve zany raha tenena amin'ny teny fohy zany ianareo tao anatiny ora satria na nisy any fiakaranao ihany koa moa zany tany amin'ny ianao manjerim-panjakana dia efa hoe SG teo aloha lasa adihevitra be hoe efa teo aloha reo fa tsy efa lany mandat reo sy ny sisa. Zay no tiako ametrahana fanontaniana sy précision kely. Ny tompo-pahefana farany amin'izao fotoan'izao dia ny filohan'ny république amoaka an'iny décret any zany no mipetraka izy zany mpitsara an'iny amin'izao fotoan'izao. Fa tia le olana iza inona no mamaritra an'ilay atao hoe fampandehanan-draharaha iza ary tia koa mbola olana tsy nanaraka ve ohatra mahita ve tsika hoe intérêt tombontsoa manokany izay le mpikambana atao amin'ireo candidat teo reo any zany le izy tadidio fa lany mandat le CENI tsisy niteny anay mihitsy fa nalefa tamin'ny ordre izy misy miteny indray tsy ho an'ny Gérard Rakotonina fa ho an'ny ordre le izy fampandehanan-draharaha tadidio fa ivereny koa ny CNIDH zay raha lazaina fa lany mandat zay ny CNIDH koa nge mipetraka eo efa filohan'le CNIDH nge le mpanao gazety nitendrenay dia raha lany mandat koa zahay inona le atao hoe fampandehanan-draharaha misy zavatra ny signénay ve ka mi-engagé an'ilay ho lavitra ho avy eo miresaka vola miresaka zao misy tsy nanao an'izany zahay tsy nanao fa ity zavatra ty hoe misy institution eo ary zareo ary miantso anay hoe nenareo sisa ny andrasana atokory atao sa tsy atao le izy manam-pahefana feno ny filohan'ny république satria filohan'ny république koa manana solotenao anaiky na tsy anaiky an'le izy raha tsy voaja le lalàna zay fa tia le hoe lany daty tsy hoe rehefa tiana ho lany daty ny zavatra dia lany daty. Iny ny teneniko hoe nisy fitenenana zay moa tamin'izaho niakatra tao amin'ny TVM raha tadidinareo dia nanazava ny DGCOM le niady hevitra tamiko teo hoe rehefa mbola tsy mipetraka ny décret d'application zay vao makany amin'ny disposition transitoire fa le décret d'application ve mamaritra ny atao hoe inona le atao hoe fampandehanan-draharaha
anjany mpanao gazety Braonio lavitra zay raha mifarita les dispositions transitoires d'accord fa zao les dispositions transitoires tsisy nangataka fa novainany le izy ao anatin'le lalàna 2016 2020 hoentina afahana miteny an'izay hoe lany daty nareo afahana miteny hoe de le disposition transitoire ny ampiasaina rehefa tiany ampiasana le disposition transitoire ny loi sur la communication ampiasaina itenenana anay hoe lany daty fa raha le disposition transitoire tsy nasiana fandovana zay tsy nisy nitaka ny fandovanana io de manatanteraka ny asanay izahay mandra-pipetraky ny birao vaovao ka asanay sa tsy asanay le izy any le fanontany fa itenenana hoe lany daty sy lany daty rehefa tsy tiana le stadio fa tamin'izay lany daty na vita ny aro an'izany lalatina rakotondrazafy tsy andohalika teo anatrehan'ny mpanao politika donc tsy lany daty zay tambola mety tokony tsy nanolotra anay zany izy an'ilay hitanareo le lalàna iaro an'ity zay zay tsy mila an'io zay fa OGM lany daty fa tsy atolotra de tsy hanao fanekena aminareo sanatria tsy hanao velorano aminareo OGM zay hoe iaro an'ity lalany daty ko ataonao an'izany mahatonga ananteny an'izay mantsy satria ahina mafy ny mety tsy ho aneken'ny ministera indray aniny solotenan'ny mpanao gazety eo anivon'ny seni iny ianao moa miara solofarjona sady mpanao gazety ianao SGN OGM teo aloha fa androany ankehitriny anao zany dia mpikambana ao anatin'ny cellule de crise de misy an'ireo mpanao gazety miara-dalàna aminareo ao anatiny de inona no mety ho ataonareo ary raha toa ka kotsipahan'ny ministera hoe tsy ity fa ity ho lavitra vaovao ity ny tokony anendrany ilay solotenan'ny seni zahay aloha eo azava tsara tsy za manokana ary efa mifampiresahanay Braonio lavitra eo mijanona amin'ny fanarahana an'ity lalàna ity amin'ny fanendrena ny asantsika Braonio lavitra ny ao aoriana raha misy fanampiana ilana de vonona ihany koa zahay raha misy azonay atao zany hoe raha misy zavatra tokony atao zany de efa any amin'ilay solotena voafidy le izy fa ny asanay mieritreritra zay hoe vita zay aloha zany apetraka mazava raha misy fifanohanana tokony atao de atao le izy satria tsy afaka hiteny koa zay sao raha miaro 100 isan-jato an'io zay so de veriny olona tena misy dikany ngamba matoa izy miaro an'io de apetraka tsara mihitsy nanendry araka ny voafaritra ny lalàna no ataonay fa aveo anjaran'ilay candidat zay lasa voatendry ao no miady am'izay raha misy moa fifanampiana rehefa misy miteny tsy ara-dalàna io anjaranay kosa ngamba miteny ara-dalàna io rehefa manapa-kevitra le izy koa aloha tsy ny ministera no manao azy fa rafitra anankiroa ihany zany ny seni de ny fiadidinan'ny repoblika ihany manana teny ambara seni afaka miteny tsy mety ty ny président ny repoblika koa afaka miteny hoe tsy mety ty de tsy manao an'le décret izy de miantso zavatra vaovao zay azo atao akinina amin'ny fahendreny ny filohan'ny repoblika zany le izy tadidio fa ny filohan'ny repoblika efa manana quota anankiray de mbola isisihany koa ve ny fanaovana ny hoan'ny an'io lavitra raha sanatry atao zany hoe tsy eken'ny filohan'ny repoblika le izy de manao le birao an'io lavitra amin'izao fotoana zao inona zany le mahasamy hafa azy tadidio tsara fa lay 3 zaraina roa no mifidy an'io sarotsarotra ihany zany fifidiana zany sa mandray consigne vaizary zareo de mandra-pahoviana zany ilancer appel à candidature zany zareo tsy fantatro raha mety zany ny filohan'ny repoblika ny seni ry zareo ny mandinika an'iny ny fitenenana kosa tsy ara-dalàna aza tsony aza ahodikodina ny sain'ny olona fa aloha rehefa hoe mahitsy kosa de mahitsy rehefa io le lalàna de io le lalàna fa manjary ohatran'ilay fifidianana Braonio lavitra ho le izy ny anay rehefa tsy le lalàna fotsiny de tsy mety aminay le izy resaka motsika teo mahakasika an'le MLE nazavainao teo le mouvement pour la liberté d'expression fa isan'ny tena hoe napetsika mafy mpanao gazety izy iny tamin'izany fotoana zany satria tany nomondoza ny asa fanaovana gazety ary tsaroko tsara tamin'ireny fotoana ireny fa ny ministra ankehitriny Lalatina Rakotondrazafy de isan'ireo mpitarika nafahana fo be tao anatin'izany ankehitriny anefa izy ministra eo ny zava-misy ohatran'ny tovomaiky mbola miaratsy noho ny tany aloha ny fiainana ny misy eo anivon'izany asa fanaovana gazety aloha zany de azo tarafina amin'ny alalan'ireny karazana fifidianana atao hoe letrezana efa lasa fitenina eto moa le satria iainanay ketsy amin'ny commune ny letrezana de ozy hoe ianareo ve zany mety teny ve ianareo hoe diso fanantenana amin'ilay ataon'ny ministra ankehitriny satria izy ny arantolona ao amin'izany fa ankehitriny anefa ianareo sy ireo mpanao gazety miara-miasa aminareo de mahita hoe misy an'izao fifanjevona samy hafa zao za manokana za tsy diso fanantenana
le ramatoa efa fantatro hatramin'izay ny fomba fiasany. Ary za koa tsy mbola nanantena zavatra taminy raha hoe za manokana tena zaty tsy nanatrika hetsika nataon'ny MLE na indray mandeha no ny antony manokana mihitsy zay satria nisy andraikitra niraisiko dia tsy afaka manao an'izay dia tsy niditra tam'ilay izy ary quelque part efa niteny tamin'ny mpikambana amin'ny olavitra mitandremantsika fa hafahafa io zavatra io. Fa kosa rehefa misy ny ady hevitra dia nisy ny MLE nandray anjara tao anatiny mihitsy nandraisan'ny natsony système des Nations Unies dia anisany teo dia ramatoa minisitra koa teo nanatrika dia niaro an'ilay zavatra noentiny zareo. Ilay zavatra noentiny tamin'izay tsy niaro anazy fa niaro an'ilay foto-kevitra hoe misy zavatra tena tsara zany zavatra tena zany. Amin'izao fotoana izao tsy ny azy zany tena esoriko amin'izay ny manokana tsy lalatiana rakotondrazafy ny olanako fa io zavatra ataon'io ny olana satria raha pitsy io na miova anarana rakotondray io ka ohatrin'io dia miova indray rabe rasoa ka ohatrin'io dia tsy maintsy miteny foana tsy mety io zavatra io. Ny diso fanantenana zany le ady ho an'ny fahalalana io ady io mitohy. Aza mieritreritra mihitsy tsika efa milamina be dia anginy fa raha manginy tsika misy olona tady animby io fahalalana io ary ny fahalalana rehetra dia ohatr'izany. Raha tsisy le izy dia hedivana ho azo, raha misy le izy hedivana mba aharitra. Dia izay zavatra izay hoe aza gaga zany tsika raha matony mpanao gazety tsy afa-po foana fa tsisy zavatra lafatra eto amin'ity tany ity ary misy foana ny hery izay mieritreritra fa mety fahefana io mieritreritra anitsaka ny fahalalana io ka amin'ny fotoana rehetra ka raha miteny ianao zany hoe diso fanantenana za manokana tsy nanantena ninina taminy ary zao ady zao vao niditra tamin'ny hoe fiofanana ka asa fanaovan-gazety serasera dia efa betsaka ny olona niteny tamiko hoe tamin'izay mbola nianatra nefa niady hatramin'izao niady ke maninona moa no ady ho amin'ny fahalalana no izany na ny antokony ary ange freedom dia tadidiova na izy koa raha zany miady amin'izay fahalalana izay fa raha ohatra resa-bola no ampiasana eto resaka fahefana dia tsisy fahalalana zany tsy ny vola sy ny fahefana no miteny fa inona le antony ady ka miady ho an'izay ho an'ny maro anisa ve dia tadidiova ny mpanao gazety itsika ny manome fahefana ny olona tsirairay avy iteny fampanajana ny fahazahoana maneho hevitra fahazahoana zo iteny dia raha vaitsika mipotika daholo ny fiarahamonitsika. Mikasika an'izay resaka fanehoan-kevitra izay indrindra dia mba te-hanontany ny hevitra ao zahay namana miarina sy Lofortjaune satria moa ny fandarina Sahia Lasa Izao dia miresaka an'ireo vaovao mafana raha mikasika ny tontolo asa fanaovan-gazety manokana dia iny fifidianana OJM mpikambana amin'ny OJM iny iny fanendrena ny solotenan'ny mpanao gazety eo anivon'ny seny iny fa vaovao mafana ihany koa tsy afaka misaraka amin'ny resaka serasera dia mikasika an'ilay ataontsika hoe loza na accident izay nitranga teny amin'ny faritra Ambatobe iny fa raha ny herinandro teo izay hitondranay eto anivon'ny fandarana Sahia Lasa Izao ny teny fiaraha-miory aman'Alila Farala sy ny fampiononana ho an'ny fianakaviana ilay zazalahy izay namony ainy nandritra izany izay mariana moa fa androany no nanatanterahana ny fandevenana azy. Nisy ny publication miara sy Lofortjaune nataon'ny ministra ny serasera Latiny Rakotondrazafy izay nilaza fa tsy nisy ny ainana fohy ny resaka ny gazety ianao teo fa dia nataon'ny gazety ny lohateny mihitsy moa izay resaka hoe tsy nisy ainana fohy izay ary niteraka resabe tokoa tany anaty tampatsotra serasera. Ahoana no nandraisanao anino ny publication ny ministra iny amin'ny mampanao gazety anao manokana? Amin'ny mampanao gazety manokana mijery ny asan'ny samy mpanao gazety dia tsy matianina tsy mafehy an'ilay zavatra atao reny zay. Ny ministra amin'izao fotoana izao moa zany dia miteny ary za tena miombon-kevitra aminy amin'izay hoe aza attaque personnel zany atao raha hitsarana fa tsara ao amin'ny asako dia ity zavatra tany amin'ny tele tsy miankina raha vavy ny teny raha za manokana dia mahita fa tsy mahavita ny asany raha matoa ministra. Ataontsika hoe miteny izy fa tamin'ny fankalazana ny andro raisam-pirenena amin'ny fahazahoana misitraka vaovao nanao fety be tao amin'ny agence taratra io sa moa le inona le tery tsy agence taratra angamba niny fa io agence taratra io zany dia anisan'ny reharehany navita namerina zany agence de presse nationale zany izy. Tadidio tsara fa mba mijery an'le vokatra ataon'le izy amin'ny internet le agence de presse nationale dikan'izany information officielle fa za mahita opinion ana olona tsy mitondra fanjakana akory tanteran'le agence de presse
zay ve ny antom-pisiny ary nahita tamin'iny resaka accident ny cortège présidentiel iny hafa ny tenen'le agence de presse dia hafa ny tenen'ny fiadidinan'ny république recoupement fotsiny zany natao le agence de presse io ve tena manana fifandraisana amin'ny service de communication information an'ny sampandraram-panjakana rehetra manerana nosy amin'izay mpikiraka afahany mamoaka an'izay information officielle tadio tsara fa raha ohatra sy ny nouvelle no mamoaka zava tsy ho disy mihitsy fa iny ny marina fa ny antsika ny agence taratra mbola hoe ndasara aloha jerena tsara ny présidence fa sao dia tsy izy iny dikan'izany za tsy tentsony amin'ny resaka hoe fahadisoana fanoratra ao anatin'le inona moa zany dépêche alefan'ny agence taratra efa tsy tenenina ntsony hoe raha miteny ny ministre hoe navita nametraka an'le structure misy kototon-javatra ao dia misy tsy mety ao zany ka zay amin'ny mampanao gazety aho hoe ny zavatra ohatr'ireny no mampiseho tsy fahaizana mampiseho tsy famatorana ao anatin'ny ny asa atao satria ianao tadio tsara fa mbola laharana faharoa izy tsy mpitondra tenin'ny gouvernement laharana voalohantsony laharana faharoa izy ny ena zany ny toerana dia mbola mpitondra tenin'ny gouvernement ianao amin'ny maministra ny seraseranao ve nanaovanao an'le publication tsy haiko satria izy nandeha namangy ny ombym-pahoriana tamin'le fa tsy sahakorina izy nanitsy hoe diso ary reto fa kay nisy maty le izy ny gazety moa tsy dirako fa le izy amin'ny maha-olo-mpanjakana azy amiko zany reny tsy fahaizan-javatra ianao ve ministra ny serasera manana gazety manana ny tompo dia tsy afaka mba miverifie hoe mba recoupé tokotrany fa sao dia mba diso ty apelatanana hoe dia tonga dia mipublier aza maimaiky fitenin'ny ekipa miaraka am'le hoe basique an'ny journaliste ny recoupement ampiaro aminy zany zay zavatra kely zay fotsiny hitsarako azy fa raha ohatra resahana hoe inona ny asa tena nataony amin'ny maha-ministra ny serasera azy fanontaniana mibaraingo be hoe navita tokoa ve izy resaka mahakasika andramatoa ministra ihany sika misy gazety ihany koa miara sy lofaritsona namoaka ny hoe vakiny ady eo amin'ny ramatoa ministra sy ny fikambanandreo mpanao gazety vehivavy tao aorianany fanehoan-kevitra nataon'ny ministra tamina fahita lavitra tsy miankina anankiray iny ny namana Fernand Selo moa zany eo amin'ny pejiny dia zao no ilazany azy hoe manondrana foana ty ramatoa ty ozy izy zany no ilazany ny ramatoa ministra Lalatiana Rakotondrazafy fa te antany ianao raha rotina fandalovana eto hoe ho anao manokana ahoana ny hevitra ao mahakasika an'izay le raharaha henoko le izy hoe satria nanampy anazy arabola nanampy an'le namana mpanao gazety vehivavy arabola izy dia iny no za moa tsy nijery an'le fandarany mba tsy tenitenenana foana mila manao recoupement vao tena mitondra ane zao fa raha le akom-baovao akom-panehoan-kevitra dia hoe noentiny zany itenenana hoe olona akaiky azy tokony tsy hanana olana nefa dia namadika azy no zay hoentiny zany anamady dia niteneny hoe nanome vola mihitsy ny anaty nanao publication kely zay momba an'iny ianao rehefa manampy olona dia ataovy amin'ny fo ianao rehefa manampy olona dia aza itsona mpanao gazety ka atao fantatry babay sy lovohatra hoe mpanao gazety ny MBS dia zany nividy kiraro aminy fa raha tsisy anahy dia tsy nanana kiraro reo ka tokony rehefa manao hetsika dia mba eo foana nareo zay ny tambiny tsy ohatran'izay rehefa nanampy ianao dia tsy ilaina ampafantarin'olona hafa ny sehatra politika sy ny fandraharahana reny zavatra hafa zay mihitsy ny anaovany an'io fa raha ianao raha tena hoe amin'ny maha-olona madio fo anao dia tsy endrasanao tambiny zany indrindra zay ny tena mahasasoa azy ary aza mieritreritra koa ianao satria nanampy olona dia andevonao iny olona iny sanatria mivavaka tsy manana miheviny intsony fa na miteny ary ianao zavatra efa tsy mety dia tsy maintsy anana tsy maintsy zay no mahatonga ny firenentsika tsy mandroso rehefa misy ataon'ny mpamatsy volantsika tsy mety dia tsy mahazo miteny fa mangina fotsiny zay no mahatonga an'le hoe miombon-kevitra tamin'ny filohan'ny repoblika tamin'ny fampelezan-kevitra hoe na mbola indram-bola raha tsy handroso mihitsy amin'ny 2050 satria misy teritery reny zavatra reny fa ny fampiarana an'izany mora zany ka tenenina fa tanterahana zany ka sara fa zay le izy hoe hevitro ty hevitro zamantsy tsy miangaze anizaniza hoe fihetsika tsy mety le nataony ramatoa ministra raha nanampy izy namadika azy raha tena marina hoe namadika azy Yannick fa tsy azoko hoe mamadika ahoana moa le izy satria rehefa tsy mitovy hevitra aminao ve dia lazainao fa namadika fa ny anahy zao raha misy olona tsy mitovy hevitra amiko namako foana ny hevitra ane tsy midika rehefa tsy mitovy hevitra isika dia mpifahavalo zay ny olana ary izy ministra ny serasera ny olona tsy mitovy hevitra aminy
tokony ho betsaka ary tokony ho faly izy fa vitany mampifandray azy amin'ny mampimaserasera an'izay. Zay ny antony serasera ampitoviana fijery ny olona de mifankahazo de mety mifankahazo de mety miteny azoko mahatonga anao manana an'izay fa tsy voatery koa anaiky ny hevitra na azoko ary le izy fa au moins azoko le izy de mangina zany hoe raha izay tsy hiova hevitra mihitsy satria zao de miezaka manazavanao zavatra hafa indray fa ny hoe vao tsy mitovy hevitra de namadika fahavalo fisainana tena ataontsika hoe mirefarefa amin'ny tany ary ambany de ambany zay. Teo moa ianao miara-soa Farjona ny teny hoe tsy mahavita ny asany Ramatoa-Minisitra mampiseho tsy fahaizana ihany koa sy tsy fahamatorana amin'ity fanontaniana farany ity amaranantsika an'ity fandaran'ity na namana Lilira Farala ty ametraka fanontaniana aminao farany izay miravavy hoe maro ireo mpanao gazety ianao fony ianareo tao anatin'ny OJM zany nitaky ihany koa an'izay hoe fialany ny ministry ny serasera izay amin'izao fotoana izao moa ny gazety La Gazette de la Grande Île de manamafy isan'andro an'izany fitakiana izany eo amin'ny pejy voalohan'io gazety io zay tokoa ve no vahaolana tokana hamahana ny ataontsika hoe disadisa fifanolanana misy sy ny fikorotanana eo amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety ankehitriny raha ny fomba fijerinao sa mety hoe misy zavatra hafa azo eritreretina hamahana an'izao satria mantsana tena na tsy tena de hita fa tena mizara ny mpanao gazety noho izay disadisa sy fifanolanana izay. Amina vanim-potoana anankiray de misy fandraisana fanapahan-kevitra ray raha zao zava-misy zao de hidirako lalindalina koa le izy aveo raha izao zava-misy zao no le fahefana be loatra ananan'ny ministra misahana ny serasera amin'le tontolo sy le finiavany apiatra an'izay ary tena amoritra an'le izy de ny felany aloha ny vahaolana maika andrindra fa araka le hevitra teo aloha tsy io Ramatoa io ange ny olana tsy io ny olana satria jereo tsara zay ny fanesy zay nanomboka tamin'ny fiandohan'ity Repoblika Fahaefatra mpanao gazety foana ny teo mpanao gazety samy menimenina fa rehefa tonga eo de manohatra ny io ataony io dikan'izay ny anahy tsotra le izy ny asa fanaovan-gazety mipandamina ny asa fanaovan-gazety de mampalahelo be aloha le izy io lavitra io tokony andamina azy tsy mila ministera fa io lavitra ny fandaminana tsy pifehezana ny media iasain'ny mpanao gazety de ny ANRCM mangefa maninona ary tsy atsangana fanontaniana mipetraka zany ANRCM amiko zany raha tena mandinika satria misy fady soapijery eto amin'ny firenena eto amintsika eto ny atao hoe ministry ny serasera rehefa tsy natao tsony le izy hoe ministry ny filazam-baovao ny information raha ministry ny filazam-baovao izy de mifehy ny filazana vaovao mankany amin'ny olom-pirenena de iny tena le any amin'ny propagande sy ny censure hoe ty tsy mahazo ty amboarina ty zao fa mampikorona fa rehefa ianao ministry ny serasera tsy manao serasera ny gouvernement tany asanao tsy midoka amin'ny flou tsy midoka ny mpikambana fa ny asanao satria ny andraisako an'izay ny asanao de mandamina ny tontolo ny serasera raisiko ohatra hafa zany ataoko sarisary ny ministry ny fambolena tsy miandraikitra ny zaridaina ny ministra rehetrarehetra ministera rehetrarehetra fa miandraikitra ny tontolo ny fambolena eto Madagasikara fa tsy hoe nareo ministry ny fambolena ny zaridainanay ao ministera zao tena ratsy be azonareo na hoe ministry ny aménagement territoire de izy ny tompona andraikitra ny aménagement ny ohatra zany hoe ministera ny serasera manana le CFOM de hoe mila amboatra an'ity de atsora ngany ministry ny fanajariana ny tany ny aménagement hijery an'ity hoe ataontsika tsy izay fa le tontolo no ataony donc ny ministry ny serasera tsy hoe izy ny manao serasera de izy baiko mpanao gazety tsy izay ary tsy misy tsony zany amin'ny firenena hafa indrindra tsy misy an'izany ministera ny serasera zany ka eto amintsika zany ny vahaolana tsotra indrindra atao maleo tena le rafitra miaro ny etika sy ny déontologie mety azo ampiana syndicat fa ny media NRCM manao an'izay foany io ministera io fa lasa rehefa io no eo de mieritreritra izy fa ny asany ary redevable amin'izay nanindry azy izy mba ireo mpanao gazety ireo tsy kitikitika azy nefa ny asan'ny mpanao gazety tompoko de taddio fa ny asan'ny mpanao gazety anisan'ny voalohany indrindra de zao hoe miteny ny zavatra tsy mety ao anatin'ny fiarahamonina tsy hoe sanatria te hana ratsy fa rehefa tsy tenenina le zavatra ratsy de iny no mitoetra ho zavatra ohatran'ny normal eo fa le hitenenana an'iny mba handrovana an'iny aingana ka tsy hamotika an'le fiainan'ny fiarahamonina anisany asa fototra ny mpanao gazety zay fa raha mpanao gazety mitehaka isan'andro de tsy azo asiana tsony fotsiny le direction ny communication reny ny tokony hanao an'le doka misy tsy ao anatin'ny fampahalalam-baovao zany ny tenenana vitan'izao na vitan'izao na vitan'izao ary io mbola teneniko amin'le asan'ny ministra tsy vitany
nanana andraikitra tao amin'ny ministera ny serasera tao amin'ny tele, efa mpanao gazety tao dia niteneniny zareo hoe ahoana ny fahitanao an'ity adihevitra misokatra tao amin'ny TVM le tsy asa be zany, zavatra tsotra kely zany, fa ny asa be ahoana ny atonga ny mpanao gazety ny TVM tsy ho tatitry ny asa nataon'ny filoha mba mijery TF1 mba mijery, fa tsy hoe nanaraka ministra mandritra ny 30 minitra dia momba n'ilay gouvernement natao, fa inona ny zavatra ao anaty fiarahamonina, inona ny andraikitra reny ministera reny amin'izay. Dia izay nitenenako azy zany hoe ny zavatra tokony atao eto amintsika be da be, maro be, fa tsy tokony nisy intsony le ministera misahana an'izay serasera zay. Ka raha itentsika lalatiana miala ve, rakoton-drazafy miala ve ny problème, zay ve ny solution? Dia amiko hoe pour le moment aloha satria mampiatra loatra n'le fahefana am-pelantanana izy dia amin'izao fa raha vahaolana maharitra dia mila mandinika mihitsy ny prime ministre lehibe ny gouvernement ny filoham-pirenena amin'ny firafitry ny gouvernement ka tedavana fomba hoe tsy asiana intsony zany ministre ny serasera, hafa ny ministre ny information, hafa ny ministre ny communication, samy hafa zany ministera no zany. Rasolofo Arjona izay mariana ihany sekretera jeneralin'ny OGM teo aloha dia ankasitrahana satria fantatra fa enjikenzika be ny fotoana kanefa dia nanaiky-pitiavana hifampizara taminay tato anatin'ny fandarana Sahia Lasa Izao, arena be ny zavatra rehetra mifampizarana teo antenaina fa tsy ino no voalohany, tsy ino no farany, fa dia manantenany mbola hitafatafa aminao amin'ny fotoana hafa mampety azy fa dia maneho ny saonana indrindra izay mirafavy amin'ny alalan'izao fandarana izao. Ya dia izay koa ngamba no entsika maranana n'ity fandarana Sahia Lasa Izao amin'ity alina ity, namana Lilira Faralahy dia mametraka ny mandra-piresaka ho amin'ny herin'ny anio izao indray isika aza tonoana fa dia misy ny Lasa Izao Alarobia ahafahanareo mifandray amin'ny fandarana zany dia miandrinareo izay ary amafisina fa dia mamiaboana ny fiakarana ato anatin'ny fandarana Sahia Lasa Izao. Amin'ny zoma ianareo iaraka amin'ny Bao Razafy Mahefa sy Arifina Rahely Soa fa ny tenanay mirahavavy kosa zany dia mametraka mandra-piona ho amin'ny Alarobia indray. Veloma tompoko.